anaranao anarapamuze luvanavelanao maneranalita izai velumanao Jesu Kristi Jesu Kristi mangetaetanao sautanina isao vivuna fafinao maneranalita dia zavelukina Jesu Kristi Tanimbarizai Chisa Vakarakaina Jesu Kristi Tetefantanue mandaparovina Moyangatrany pitsinja Jesu Kristi Uvatsy toy izany ireo zandrinao Miandro famonjena Jesu Kristi ao ampiangonanao izy zao miantsony anaranao Jesu Kristi Jesu Kristi zay mono anaranao anarapamonje luvanavelanao maneranalita izai velumanao Jesu Kristi Jesu Kristi izao tanina izao vivuna fafinao maneranalita dia zavelukina Jesu Kristi Jesu Kristi anarapamunje iluvanavelanao maneranalita izai velumanai Jesu Kristi Raha misy fotoana antany olona le chorale raha hainiko. Le chorale aloha antena raha mahay dia andininy faefatra ny atao hoe andininy voalohany sy faefatra atao raha ohatra ka antany
rano fisotro iokanima manao samiray tsy izay no manosy katsikisanandro faraisaie fitiavan-tena tsy hoe manantena ny takalopasy tsy hoe sasany andry naterokala tsy izay no mankaika itiavana ny olo na faraisaie fitiavan-tena Jesu Kristi tompontsika Natanila Samaritan izy andramany tanàna katresaka resaka tranya minaty fanahy de tonga nazava ny fosiny sanyo angetaeta fiainany tompo Rakateu ifanantenana angetaeta ifiainany tompo de rakateu ifanantenana angetaeta ifiainany tompo Jesu Kristi tompontsika izy mitady anao izy no tonga mitafaminao resaka tsotra ilazany hoe raha fantatraoma ko ny fanomeza nandramany trao rafantatrao de ianao angetaeta ifiainany tompo de ianao angetaeta ifiainany tompo Jesu Kristi tompontsika fanomezany andramanitsika Jesu Kristi tompontsika fiainantsikise tsy hoe itsipa ka miara-panahy anintiny fotsy idirany tompo tsy izay no ampianta natsiky olombelo na faraisaie kipantsona foana tsy hoe toy ny saka manao sy avosy tsy hoe sasanangy mandrirotra ho azy tsy izay izy tompo sy ny fiainatsika faraisaie kipantsona foana Jesu Kristi tompontsika natanila Samaritan izy andramany tranàna katresa karesaka tranya minaty fanahy de tonga nazava ny fosiny sanyo angetaeta fiainany tompo Rakateu ifanantenana angetaeta ifiainany tompo de rakateu ifanantenana angetaeta ifiainany tompo Jesu Kristi tompontsika izy mitady anao izy no tonga mitafaminao resaka tsotra ilazany hoe raha fantatraoma ko ny fanomeza nandramany trao
Dia ankafaliana ary no iarabanantsika mianakavy a tonga eto amin'ity fiangonana ekara Masinda Josefa Mahamasina ity amin'izao andro fankalazana ny andro maneran-tany faha-80 ho an'ny fifandraisan'ny mpiarabelona izao. Ho an'ny eto amin'ny Madagasikara moa dia ny andro ny Trinité Masina no fankalazana azy io, fa ny maneran-tany no mankalaza azy androany. Ho antsika eto amin'ny arsidiocèse n'Antananarivo noho ny fandaminana izay misy eto amintsika satria ny andron'ny Trinité Masina amin'ity taona ity dia ho an'ny andro ny séminaire propédétique dia niaraka nankalaza maneran-tany zany isika androany ho an'izao andro fankalazana ny fifandraisan'ny mpiarabelona izao. Ny loha hevitra omen'ny Ray Masina amin'ity taona ity moa dia ny hoe mitandro ny endrika sy ny feon'olombelona ao amin'ny saina voatran'olombelona. Dia izay no entina ampisaintsainana antsika mianakavy amin'izao andro maneran-tany faha-80 izao no hoe ahoana marina moa no iainantsika ny fampiasana ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'ny saina voatran'olombelona io na ny intelligence artificielle. Ka miaraka amintsika izao zany i mon père avotry ny aina Nicholson Dunant-Joany. Izy moa zany dia théologiana moraliste fa ny andraiky ny eto amin'ny diocèse ihany koa dia chancellerie eto amin'ny arsidiocèse n'Antananarivo izy. Ka izy no anazava amintsika ny amin'izay le hoe inona ny etika kristianina hitantanana an'izany saina voatran'olombelona izany. Ka toy izao ny fandaharam-potoanantsika amin'izao maraina izao. Aorianan'ny fandraisako fitenenana dia i Père Abdon Rafidson izay aumônier ny voamierana fandraisan'ny mpiarabelona eto amin'ny arsidiocèse n'Antananarivo no hitarika ny vavaka. Aorianan'izay dia omentsika fotoana i Père avotry ny aina Nicholson Dunant-Joany hitondra an'izay velan-kevitra izay. Aorianan'izay moa isy ny fotoana anomezany antsika izay mpanatrika eto ny mety hoe fanamariana na fanontaniana manitikitika antsika. Vitsy izay dia ho avy eo ny archevêque n'Antananarivo Monseigneur Jean de Dieu Rawelson hitarika ny sorona masina amin'izao fankalazana izao. Dia mirary soantsika rehetra mba hahazo izay ilaina ao anatin'izay velan-kevitra hoentiny mon père Nicholson izay mangataka ny Père Abdon ary hitarika an'izao fotoana izao. Dia misaotra-pitsaka ny mpandrindra Madame Frideline amin'ny fitariana. Miasa foana tsika raha tsy ao amin'Andriamanitra nananao fandarana takin'inona ary raha tsy ao amin'Andriamanitra zany dia asa foana. Dia izay ny totintsika amin'Andriamanitra ka hiara hitsangana isika. Aminaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Andriamanitra Trinité Masina, Andriamanitra tokana anao nefa tsy manirery. Ianao ny modely amin'ny fifandraisana. Ianao ihany koa no fitaratra amin'ny fitaomana anay tsiraray avy aka ny endrikao ka hahaizanay mifandray amin'izay sam'izay fa indrindra aminay aminao. Dia mankasitraka mankatelina anao zahay nanome anay ny saina fofanahy ho ahafahanay mandinika sy mandanjalanja ny hevitrao amin'izao dinika hifanaovanay izao. Ny fanainao masina no angatahanay rotsaka mandrakariva aminay
tsiraray avy mba ho takatray ny sitraponao hitantana nyty piretranao hitaridalana anay hanoranay ny hevitra mifandraika amin'ny tenin'ny eglizy mikasika izany apetraka eo am-pelatananao zany zavatra rehetra zany dia miandrandra ny fitantananao sy ny fahasoavanao zahay ka ingany ny tsodranonao no aloha lalana ny zay rehetra ataonay amin'ny alalan'i Kristy tomponay no angatana izany ira ataontsika ira ny ankalazaon'ny tompo na ny ray na ny reny na ny mpanabe rehetra ny andinin'ny voalohany sy ny andinin'ny fahefatra ny arahantsika manao raha ao amin'ny ankalazao tomponareo dia takila araiky amin'ny 90 firana asina 3:30 afaka mizaretra toma matotrazy arahita ny azavan'ilay andriana reo nanaiky ampiely izay mitranga eran-tany mampiray ny rehetra aminezaky ny hafa dia miombona mitompo lay nanaiky tonga nofo mba hampisy fahafanao anaty fiadanana miombobeo lalandava mizanak'Andriamanitra ny voary nanontolo sady feo sentolalina mba ho afaka mizaretra tao mamatotra azy ary hita ny azavan'ilay andriana rainay nan-danitra ho amasinane ny anaranao ho tongane ny fanjakanao ho tanteraka ny sitraponao ety an-tany tahaka ny nan-danitra omeo anay anio ny anay isan'andro avelao ny fahotanay tahaka ny amelanay izay nao rasy taminay azo avelanao azo amin'ny fotoaman-dratsy izahay fa manafanay amin'ny ratsy amen arahaba ary marifo ianao soavana ny tompo ao aminao nosoavana anao ny vehivavy rehetra ianao ary nosoavana ny Jeso nateraka ny kibonao masina Maria ren'Andriamanitra mivavao any am-panotra ankehitriny amin'ny andro afatesanay amen voninahitra ny eo an'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina tahaka ny talo fanahy masina fanahy masina fanahy masina amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina dia mazoto toerana sika manakavy dia tonga dia mentsika no mampiara Nicolson ny fitenenana. Mon père curé eto amin'ny ekara masina Josefa Mahamasina, mon père vicaire ianareo filakevitra eto amin'ny paroasy ianareo ao anatin'ny komity mitantana ny voameran'ny fifandraisana eto amin'ny diocèse Antananarivo ianareo pretra rahalaza tonga manatrika etaony ianareo religioso lehilahy sy vehivavy isika kristianina tsakanavaka tonga manatrika izao famebalabaran-kevitra izao ary ianareo any tokantrano ihany koa
izay manaraka amin'ny alalan'ny tambajotra serasera eto Madagasikara na manerana n'izao tontolo izao. Misaotrana amin'ny fitenenana ary ny famelabelara-kevitra ataontsika eto moa dia efa tazantsika eo amin'io atao hoe lamba be io. Lohahevitra zany tonga dia ho resantsika dia ny hoe etika kristianina momba ny fitantanana ny saina voatran'olombelona, na ny hoe fifehezana ny saina voatran'olombelona. Zany hoe inona no hevitr'Andriamanitra, inona no hevitr'Andriamanitra mba hifehezana itya saina voatran'olombelona ity, na ny hoe intelligence artificielle. Le saina voatran'olombelona moa zany dia dika teny malalaka fa zay mba miezaka tsika miteny malagasy raha azo atao. Fa tsotra le mpampianatra le tany amin'ny séminaire ozy izy. Zay mantsy tany amin'ny séminaire, tany amin'ny séminaire kely na petit séminaire dia ny alatsinainy talata larobia tsy maintsy miteny frantsay. Fa raha vao tsy vao tratra miteny gasy ianao dia collé, tsy mahazo mivoaka zany lakamisy. Dia na manao dôme zay na manao baolina dia mampiasa teny frantsay. Ohatra zao hoe rehefa mihevina dia aonao isika zay vele. Dia rehefa mba misy mihevina ry zalahy dia ataonao zay vivant. Ohatran'izay zany. Dia indray mandeha koa ako rehefa avy any Roma dia misy matsony hoe rehefa avy any an-dafo dia tsy maintsy teny gasy tsony. Dia rehefa mividy le jus naturel glacé reny ako tao amin'ny mpivarotra anankiray dia niteneko tamin'ny teny gasy. Izy hoe mba hanaovy ranom-boankazo voajanahary votoka atsika ao aza. Dia vandravandra be ohatran'iny mason'le mpivarotra ohatran'ny maso katolika. Fa iny zany ramose. Voalohana za tsy ramose fa mopira. Faharoa mba miezaka amin'ny teny gasy rehefa mividy zavatra. Dia tsy azony mihitsy le teny gasy rehefa avy eo le hoe ranom-boankazo voajanahary votoka atsika dia hoe jus naturel glacé zary ngiarany. Dia tsetsitsara izay mba hampisokatra ny atao hoe saintsika hifantoka amin'izao famelabelara-kevitra izao. Ka ny voalohany dia tsy maintsy fantatritsika aloha inona zany hevitra ny hoe etika zany. Teny hentsika zany nefany tena tsy fantatsika hoe inona marina ny votoatin'izany teny zany. Ny etika dia sady tsy teny frantsay fa teny grika. Dia misy koa teny mifanindran-dala amin'io hoe ny moraly. Ka tsy maintsy fantatritsika aloha fa izay ny tena votoatin'izao ataontsika hoe vela-kevitra izao famelabelarana mikasika an'ity saina voatran'olombelona izao. Ka manomboka androany zany ny teny malagasy malaza natao hoe intelligence artificielle dia ny hoe saina voatran'olombelona. Afoizitsika ny hoe SV. Amin'ny teny frantsay izy hoe IA. Raha vao miteny hoe SV zany dia inona? Intelligence artificielle. Ka hodiniantsika hoe inona ny hevitry ny teny hoe etika na moraly. Ny famaritana ny etika na moraly dia misy zavatra anankiroa tonga dia ataovy andohanareo. Raha vao miresaka hoe etika na moraly dia zavatra nasinga anankiroa zany mamaritra natao hoe etika. Dia ny olona sy ny sotoavina. Inona hoe? Ka ny olona dia io hitanareo hoe mahalala. Connaissance. Mahalala zany. Mahafantatra ihany koa. Ao anatin'izay zany ny fahafantarana. Tsy mitovy ny fahalalana sy ny fahafantarana. Ny fahalalana zany io dia le hoe zavatra hainao. Zavatra hainao mety tsy fantatrao. Hoe ny zavatra teneninao ve mba eritreretinao sy saininao. Izay natao hoe fahafantarana. Fahatelo mandrafitra ny mahaolona, ny singa mahaolona dia ny fikasana. Samy manana fikasana daholo nareo? Sa tsy manana? Io zany le hoe amin'ny teny frantsay hoe intention. Inona ny zavatra nieritreretinao tao andohanao raha nanao zavatra anankiray ianao. Ny fahaefatra
zay ny olona rehetra manana sitrapo. Fadimy manana safidy daholo nareo. Matoa nareo nakaty zay fa tsy nijanona nijery inona ity izy. Tsy nijery Nove Gasy dia nanino? Nanana safidy nareo hoe andeha akaiza? Iaino izany hoe famelabelaran-kevitra izany. Ary fahaenina ny mamaritra teo hoe mahaolona ho azavaiko rehefa avy eo dia ny asa mahaolona. Io zany acte humain filaza azy. Misy anankiroa matsy ny asa. Tsy le asa hoe miasa dokotera nolazaiko atao na le miasa tany, fa le hoe agir. Dia misy ny atao hoe asa mahaolona, agir humain. Dia misy ny atao hoe agir de l'homme, asa mahaolombelona. Ho azavaintsika rehefa avy eo fa samatahatra. Ary ny fahafito dia tsy maintsy mahatompona andraikitra. Ny olona, ny tena olona dia atao hoe tompona andraikitra. Fa tsy ohatry ny Damaseva. Iza ninana an'le paoma dia ahoana ozy efa? Biby lavana ninona ozy? Namitaka. Dia rehefa nanontanian'Andriamanitra indray Adama dia ahoana ozy? Ny vehivavy ninona? Namena ho any namena an'le paoma. Na raha vehivavy tony ihany na very antsika tao amin'ny fiadanana tao Edena. Maninona zao raha tsy nohanina le paoma fa mba napoara nohanina na inona ity? Na pasteky. Fa noho tsy fihainoana rao ny tenin'Andriamanitra dia zao ny alehantsika. Mbola eto foana tsy miadana. Iza zany ny tena nahaveriny fiadanana tao Edena? Iza zany ny tompona andraikitra voalohany? Eo vao tenenina hoe efa ninana an'le paoma. Fa nitsika lehilahy koa nge tsy manontany hoe avaizy ty zavatra ty tonga dia mihinana fotsiny. Ka zao ny mahavery ny asambarana reto dia ny adalana sy ny amafisan-doha. Inona hoe? Zay ny navery atsika. Iza amin'ny mafilo? Eva amin'ny mafilo. Iza ny adala? I Adamo. Le adala be ty izy tsika. Zany nge rehefa tsy manontany minakina po. Zay ny navery ny asambarana. Ka reo Adama sy Eva reo dia zay le hoe mandrangotra atsika foana le inona ity izy? Ny vokatry ny fahotana tamin'ny fototra. Tsy mety ho tompona andraikitra tika zany. Tokonareo rehefa vaky mivery ao trano dia tsisy mahita dia maninona? Iza namaky an'ity? Misy miteny ve? Tsisy. Izay zany anisany kasinga mahaolona, mahatompona andraikitra. Misy idiran'ny loha hevitra antsika zay rehefa avy eo. Ary farany dia ny sotoavina. Io le sotoavina atao hoe ekena zany, toavina e. Misy soa dia ekena fa soa io. Dia misy ny sotoavina nanahary. Io le voalazan'ny didy folo. Ny didy folo ataoko miteny aza mandainga. Mahafantatra an'izany daholo hoe ratsy ny lainga na gasy na vazaha na japonais. Mandainga tsy mahafantatra an'izany. Niza tsy voatery hoe kristianina. Efa voasoratra izany ao am-pon'ny olombelona. Satria iza namorona ny olombelona? Andriamanitra. Iza namorona ny tôbila? Zareo manam-pahaizana momba ny tôbila dia fantany hoe misy inona ny tôbila? Misy nafa, misy pneu, misy frein, misy accélérateur, misy an'izany, ohatran'izany. Dia reo miasa daholo reo amin'ny frein reo miasa daholo. Rehefa miasa amin'ny aradrariny amin'ny nanaovana azy reo misy ny kisy-dasa tsy misy? Tsy misy. Dia ohatran'izay koa tsika. Iza ny nanamboatra atsika e? Andriamanitra. Andriamanitra ny teny hoe aza maniry fananan'olona. Matotsika be mpamonin'olona amin'izao dia te hanan-javatra maninona? Te hanan-javatra tapaka. Zay mahatonga ny olona mangalatra. Tsy te haninona? Isahirana. Azo ozy Andriamanitra hoe ny atsembohany iza ny nananao ozy? Ny atsembohan'ny tavanao. Fa ny sasany atsembohan'ny tava-tsoavaly zao no antenay ny amelona azy. Sy ny atsembohan'ny olo-kafa.
dia misy zany ny sotoavina nanahary a, dia misy ny sotoavana ara-kolotsaina, dia misy ny sotoavina foronina fotsiny zao. Ny kolotsaintsika malagasy zao ina ny sotoavintsika, aza loha samangina ny jerena fa nefa nareo ve raha misy Andriamanitra ao tampolohanareo mavita ratsy sa tsy mavita? Ary nareo ve firy zao ny ratsy vitanareo hatramin'ny premier janoary ka hatramin'izao? Firy ny ratsy vitanareo? Misy Andriamanitra zany ao tampolohanareo sa tsy misy? Ka misy ko maninona mbola mandainga foana. Dia io zany ny sotoavina, le sotoavina lazaina io zany a, le sotoavina eken'ny olombelona rehetra. Asa avy amin'Andriamanitra. Raha vao miteny hoe etika na moraly zany nareo a, dia zay. Io ny etika sy moraly mitovy ihany. Ny etika avy amin'ny teny grika, ny moraly avy amin'ny teny latina. Tsy misy idirana hoe be moraly. Mazava zay. Hafa le be moraly eritreretinareo fa zay ny tena hevitry ny atao hoe etika. Dia asiko teny kely a, ilay hoe le asan'olombelona teo sy asa maha-olona. Satria ny intelligence artificielle dia maka ny toeran'ny olona nefa tsy manana an'le singa voalazantsika ireo. Tsy manana an'ireo izy satria masina. Nga ny intelligence artificielle may misy ino ty? Misy fo mitepo ve? Tsy misy fo mitepo. Mahatsiaro marary ve ny intelligence artificielle? Tsy mahatsiaro. Mahay misafidy ve izy hoe ty ratsy ty tsara? Tsy manana. Ny olona ihany. Ka izay ny tsy maintsy afantarantsika hoe inona natao hoe asa maha-olombelona sy ny asa maha-olona. Dia Masina Thomas manazava an'io. Ny atao hoe asa maha-olona dia io le hoe actus humanus. Mba mianatra teny latina koa tsika fa ny bebe atsika ireo nge enjana be taloha raha hianatra teny latina. Mamay atsika indray zao dia nianatra teny sovietika. Sy ny teny sonoa. Fa nytanio reo bebe anareo reo a, malahelo mihitsy izy hoe novainareo ny finoana maopera fa tamin'ny teny latina zay mery mivavaka be. Dia ny asa maha-olombelona zany a sy ny asa maha-olona zavaiko tsara. Dia ozy Masina Thomas d'Aquin hoe ny asa maha-olona dia ireo asa zay vokatry ny sitrapo voadinika sy ny ninana tao. Dikan'izany a, ny asa tsy misy ny saina, tsy misy safidy, tsy misy fahalalahana. Zay koa mbola mamaritra maha-olona ilay tary ambony, ny liberté, ny fahalalahana. Izay a natao hoe asa maha-olombelona. Andray ohatra ako. Nareo zao rehefa nandeha tongotra taty, dia nijerenareo ve inona ny omban'ny tongotra anareo sa jerenareo inona ty itsahanareo ty? Nijerena sa tsy nijerena? Ary ny masonareo ve fantatrareo fa mikipikipy? Fantatra ve sa tsy fantatra? Ary ny vavonareo ve manao an'izao sa tsy manao an'izao? Manao an'izao mihetsiketsika. Ny tsinainareo ve mihetsiketsika koa sa tsy mihetsiketsika? Iza manao an'izany nareo ve? Mandeha ho azy zany sa tsy mandeha ho azy? Mandeha ho azy ohatry ny kiraro be mina ozy kardinaly zareo Rajavindratanitra tanitray. Ka nefa io tongotra mandeha io a, io maso mipipika io a, zay zany le hoe asa maha-olombelona, mandeha ho azy. Rehefa mandaka baolina mpanao baolina anankiray dia maninona? Tsy tia ny dakako ozy izy. Dia misy inona zay? Misy asa ny saina sa tsy misy? Misy safidy sa tsy misy? Misy. Dia nareo koa rehefa mikipikipy, misy ianao rehefa hoe tsy te hiteny zavatra dia maninona mikipy maso sa tsy mikipy? Mikipy. Ka rehefa kipinao zao le masonao iny a, dia lasa inona zany le mikipy maso ao? Asa maninona? Asa maha-olona. Satria nasianao inona? Nasianao saina, misy inona ao? Misy fanampozana, intention, mba to mikipy ny masonao. Zay fanavana amin'ny atao hoe asa maha-olona sy maha-olombelona. Ny intelligence artificielle nefa dia mandeha automatika fotsiny.
ka zay mahatonga atsika andinika nytya atao hoe saina voatran'olombelona ny SV. Farany alohan'ny teny idirantsika amin'ny votoatiny dia tsy maintsy faritantsika kely moa hoe inona ny fahamaritana zany atao hoe saina voatran'olombelona zany. Dia misy mpanoratra ireo anankiroa milaza ny fahamaritana. Anankiroa fotsiny raisy satria marobe ireo manotsoritra ny fahamaritana na natao hoe définition zany hoe saina voatran'olombelona na ny intelligence artificielle zany. Dia misy John McCarthy io, izy anisan'ny rain'ny SV na NIA. Dia ozy izy hoe ny saina voatran'olombelona ozy izy dia siansa sy teknika mikendry amorona milina manan-tsaina. Zay. Siansa zany izy teknika mikendry amorona milina manan-tsaina. Dia misy koa kialavavy atao hoe Julia zay. Ny teny izy hoe ny IA ozy izy dia tsy tena fananita-tsaina mahaleo tena fa fitambarana algoritma noforon'olombelona. Noforon'olombelona algoritma. Io teny algoritma io ka reto dia avy amin'ny anaran'olona io. Zany Kawasaki zany anaran'olona sa anarana moto? Anaran'olona mpamorona zany. Mercedes anaran'olona namorona zany. Za koa zao nahita anaran'olona fitako hoe ny anarany dia Bonane. Maly koa zao nahita hoe Bandakama ny anarany. Oy, anarany zany reto. Dia zay koa ity algoritma ty na le hoe rindran-kajy dia avy amin'ny anaran'olona. Avy amin'ny anarana iraniana natao hoe alkoazarmi. Dia nadikandra lateny latina moa izy hoe algoritmus. Dia zay natonga io anarana hoe algoritme io, rindran-kajy. Ka raha vao hoe rindra zany ny anaranao dia atao hoe algoritme ianao. Ka ny atao hoe algoritma zany amin'izao fotoan'izao na rindran-kajy dia hoe rindranangona voalamina sy mifanaraka tsara arahana mba hamahana olana iray na hantanterahana asa anankiray. Vitantsika zay ary ny fanazavana ny lohahevitra dia hiditsika amin'ny tena votoatin-kevitra. Ankehitriny dia azo lazaina fa tonga eo amin'ny sampantalana lehibe eo amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona isika. Satria raha tadidinareo tamin'ny taonjato fa 80 dia voamariky ny antsoina hoe révolution industriale ny fiarahamonina eran'izao tontolo izao. Zany hoe ny fivoaran'ny milina mekanika izay nanolo ny herintsandrin'olombelona. Ary amin'izao taonjato zao, taonjato fahafito isika, varaiky amin'ny 20 dia voamariky ny révolution numérique isika sy ny fivoaran'ny saina voatran'olombelona. Izay tsy isolo fotsiny ny herintsandrin'olombelona fa tady isolo ny herin-tsaina, ny herim-panahana, ny herim-pamokarana, ny herim-binavinana sy ny conscience-ny mihitsiny. Izao taonjato ianantsika izao. Noho izany io SV io na ty aresantsika ity dia tsy fitaovana tsotra fotsiny manamora ny asa fa efa tena rafitra mikendry mihitsy akatahaka ny fahaizan'ny sain'ny olombelona. Ny IA na ny SV amin'izao dia efa afaka mianatra, afaka mampianatra, afaka mamorona, afaka mandinika ao anatin'ny 2 segondra tahirin-kevitra amina tapitrisany, afaka mamesoso-kevitra. Ary indraindray aza toman'olo mihitsy ny fandraisan'ny olona fanapahan-kevitra. Dia hitanareo an'izao ny intelligence artificielle na saina voatran'olombelona dia afaka mamorona lahatsoratra sy boky ho an'ny mpianatra akamo. Dia vita 2 minitra. Afaka mamorona sary tena loza ngerito. Mamorona sary tsy mifanaraka amin'ny zava-misy.
afaka makatahaka amin'ny feo anao, zavatra tsy lazainao dia lazay, nefa tena le feonao mihitsy afaka mitenanao zany hoe ty zavatra nylazainao. Ahoana zany no amarinanao fa hoe tsy zany no miteny io, nefa le timbre vocalenanao mihitsy maninona no miteny eo. Tena vita nge zany reto hoe. Manampy koa amin'ny fitsaboana ny intelligence na IA nanive koa amin'izao any amin'ny firenena efa mandroso dia manasikajy ny fangatahana asa sy ny fandraisana mpiasa. Any Chine moa tena efa matanjaka be io, dia tsy dia lazaiko anareo any Chine zao mialatsiny fa atao am-piangonantsika raha vao mampiasa papier hygiénique ianao dia efa misy papier hygiénique zany any amin'ny WC, dia raha vao mampiasa notrany telo ianao dia efa voasazy. Voasazy ianao tsy miditra supermarché, voasazy ianao tsy maka volany amin'ny ina le fangalana vola eny amin'ny sisiny ireny, any amin'ny dabo moa filazan'ny zalazy distributeur. Zany ny zava-misy any, ary tsy zany ihany fa tena efa enjana ny teknôlôjia mikasika an'ity aty. Noho izany re olona tsy azo heverina intsony zany ho raharaha teknika ny IA na ny SV. Efa tena miova olana mihitsy ara-antropôlôjika io. Tsy antropôlôjika ihany hoe tsy amin'ny resaka maha olona fotsiny, fa ara-moraly, ara-pitondratena, le moraly le lazaintsika teo, le nazavaintsika teo, ary indrindrandrindra ny resaka ara-panahy. Hoy isika malagasy hoe ny fanahy no maninona? Maha olona. Ary inona amin'ny mahafanahy? Ny mahafanahy dia hoe misy an'Andriamanitra. Tsika fofonain'Andriamanitra. Misy fofonain'Andriamanitra ao amin'ny fanahintsika. Ka ny mahafanahy dia ny fofonain'Andriamanitra ao amintsika. Dia noho izany mipetraka ny fanontaniana amin'izao hoe tsy hoe inona ny vitan'ny intelligence artificielle, fa hoe inona zany no mety hitranga amin'ny maha olona rehefa tena miakin-doha be loatra na tanteraka amin'ny milina ny fisainana ny fanapahan-kevitry ny olombelona. Dia io indrindra no fototry ny olana diniantsika amin'izao famelabelaran-kevitra izao, izay mitondra ny lohateny hoe ho amin'ny fitantanana kristianina ny saina voatra n'olombelona, ny fitsipika ara-etika sy ny iraky ny fiangonana. Ny antony moa ny fidianana ny olo-hevitra io dia araka ny voalaza teo hoe eo anatrihan'ny saina voatra n'olombelona dia tena misy tombotsoa, sady misy tombotsoa no misy loza be na ambana mifanohitra miara-dalana sy miaraka mandeha. Etsy an-daniny dia tsy azo lavina fa mitondra tombotsoa lehibe ny saina voatra n'olombelona, mitondra tombotsoa lehibe amin'ny fampandrosoana. Saingy etsakilany kosa dia tena misy ireo ambana sy loza ahiahy be. Dia indrindra zany ny fanitsakitsahana amin'ny maha olona antsika, dia ny fanoloana ny feo amin'ny fieritreretana, ny fanandevozana amin'ny alalan'ny atao hoe algorithme nazavaintsika teo. Amin'ny alalan'io ihany koa misy ny fanodikodonana ny sain'ny olona. Avy amin'ny alalan'ny intelligence artificielle zao misy koa ny fanikiliana ara-tsosialy, ary misy indrindrandrindra natao hoe fanetrena ara-teknokratika. Amin'ny teny frantsay misy hoe réductionnisme teknokratika. Izany hoe ny fomba fisainana izay manao hoe ny ara-teknika ihany sy ny kajy ara-statistika ihany zay ihany no mahomby. Ivela zay tsy azo ampiarina ary tsy azo ekena. Ka noho izany ao anatin'izany toe-javatra izany indrindra no ijoroan'ny fiangonana. Ny fiangonana nefa dia tadidio fa tsy mijoro hanohitra ny siansa ny fiangonana na ny teknôlôjia, ary tsy matahotra ihany koa izy fandrosoana,
fa ny iraka ananany a dia mampiatsy mandrakariva fa ny teknôlôjia toy ny IA ny SV a dia natao an'ny olona, natao an'ny olombelona. Ny IA natao an'ny olombelona fa tsy ny olombelona natao an'ny IA. Izany a mahatonga ny Papa François tamin'ny afany tamin'ny andro maneran-tany a tamin'ny taona 2024 izay ny hoe ny asin'ny olona ozy izy a sy ny faralain'olombelona dia tsy maintsy mitoetra ho fototra mandrakariva ny fampandrosoana na fototry ny teknôlôjia vaovao. Dia itenin'ny Papa io manambara zavatra lehibe hoe ny onana lehibe momba ny saina voatran'olombelona dia tsy olana tsony a mikasika ny informatika fa olana momba ny maha-olona sy mahazanak'Andriamanitra mihitsy. Arak'izany a dia tokony ho velom-panontaniana isika amin'izao fotoana izao ve ny olona ve no mifehy ny milina na amin'ny masinina ary ny milina ve no mandrindra ny fiainan'ny olona sy ny safidiny. Satria ankehitriny a dia misy ny rafitra atao hoe algoritmika afaka mandamina ny vaovao izay hitantsika. Reny vaovao avoakantsika ireny a efa misy mandeha ho azy ireny hoe zao ihany ny teneninareo. Misy an'io rehetra hoe antaviriso indray zao ihany ny teneninareo. Ny voalavo misy rambo nomena iny nomena tsiny fa tokony mametraka fanontaniantsika sao dia mitovy any Covid indray ity ka anaovana vaksiny ahatonga aretina. Fanontaniana daholo antsika zany eo. Mila mailo zany tsika fa tsy manaiky fotsiny izay tenenin'ireny haino vaky jery indrindrandrina avy any velany ireny fa tsy maintsy manana atao hoe toe-tsaina manadiady sy mamakafaka fa raha tsy zany tsika dia vomafy eo. Dia zany indrindra nahatonga ny mpandinika sasany manao hoe tokony a fehezin'ny etika izay zavatra rehetra forontsika olombelona. Satria ny etika dia tsy resaka hoe adidy fotsiny fa fanontaniana mikasika natao hoe tanjona hoe inona marina moa ny sokendrentsika raha ampiasintsika ny intelligence artificielle, inona ny sokendrena. Tadidio ilay sotoavana nazavaintsika tary aloha. Satria ny teknika nge dia tena mety mahomby nefa mety mamono olona. Ohatr'izay raisitsika ny énergie nucléaire, ny hery nucléaire dia afaka maninona mamejiro. Tsika zao manana zany uranium zany tsika. Zany zao tena mafaka ny délestage raha ohatra amboarina eto an-tanàna. Amin'izay tsika tsy mivangongo eto Mahamasina eto daholo fa mba mifindrany amin'iny izy. Voavoaka n'Antananarivo nge reo dia fangazana be ny toerana satsingazana. Nefa rehefa alakamisy tsika vangongo eto daholo tazanina eny Andohalo hoe. Ka mba mifindra manerana ny Madagasikara tsika rehefa manana izay hoe angovo nukleara izay. Fa ny angovo nukleara dia manina ihany koa? Mamotika. Mamotika afaka mamono olona amina tapitrisana. Na ity globe ity aza afaka potehan'ny bomba atomika. Vokatry n'iny zany? Sain'olombelona. Tsy hoe ny teknika vitan'ny olombelona dia tsy mitondra soa fotsiny fa mitondra voka-dratsy ihany koa. Ka eritreretinareo hoe ny saina votran'olombelona amin'izao efa mahavita fisafidianana mandeha ho azy hoe mahaiza ianao misafidy ty zavatra tiako tenenina dia ataovy izay ahatonga an'io. Ny saina votran'olombelona koa dia efa mahita zao ny toetra sy fironan'ny olona ara-toe-tsaina indrindra amin'ny resaka dokam-barotra. Tsy voatery tsony zany anao hoe inona ity izy amin'ilay teny frantsay hoe fanadihadiana araky ny tsena. Tsy voatery anao an'izany tsony zao
fa mampiasa ny intelligence artificielle io nao dia efa malala hoe étude de marché dia vitanao hoe zao zany ny tokony varotana tsika ve tokony mbola hivarotra kiran'ilona sy voandro sa zavatra hafa mba hafahantsika manana farim-piainana zany zao tokony ararotiny zany hoe inona zany mandeha eto Madagasikara ampiasao ny intelligence artificielle fa tsy mijanona fotsiny fivarotanana antsika sy friperie ohatra inona zao ny kilao ny lojy misy tena voamaina angetra misy lafo be ny kilao sa tsy zay dia maninona tsy reny ny varotany ety Mahamasina ety kiraro kiloatra niny inony eretanao manino ity izy mandritry ny andro ao dia teneny ny intelligence hoe ohatra inona aiza misy an'izany ka eo amin'ireny an'izay hoe atao hoe vokatra ratsy sy vokatsoa miara-dalan'izay dia eo indrindra ny fiangonana no tsy maintsy maka ny toerana ny fiangonana dia tsy manome fomba fiasa teknika momba ny sain'olombelona zay aloha dia aoka hazava fa manolotra kosa izy fahazavana ara-moraly manolotra izy fahendrena momba ny mahaolona manolotra izy ny fandanjalanjana ny ara-panahy araka ny voalazan'ny mpanoratra hoe Henri de Lubac ny olona ozy izy zay te hanorina ny tenany tsy miaraka amin'Andriamanitra dia mefara mandrakariva amin'ny fanorenana rafitra manorina manohitra sy mamotika ny olona ihany midika zany kristianina havana fa rehefa ny olombelona no manangana rafitra tsy misy fototra ara-etika sy ara-moraly ninona zavatra foronina dia ity intelligence artificielle ity dia lazaiko anareo fa hifototra amintsika olombelona ihany io noho zany ny tanjon'ity famelabelara-kevitra ity dia hanolotra fitantanana ny saina voatra ny olombelona izay miorina amin'ny asina maha-olombelona miorina amin'ny soiombonana miorina amin'ny rano sinitsiny miorina amin'ny firaisan-kina miorina amin'ny malahara-pahamehana ny feo amin'ny feritreretana izay tena efa simba kehitriny koa ny fantanterahana izany afahantsika manolotra izay hoe hevitry ny fiangonana zany dia hozaraintsika roa lehibe ny famakafakana ny voalohany dia andinitsika hoe inavy ary ireo fepetra etika tokony hifea ny saina voatra n'olombelona dia hodinitsika ao anatin'izany ny hoe ao ny tanjona mahaolona dia ny malahara-pahamehana ny olona ary hoe hiresaka tsika natao hoe rariny ara-algorithmika sy ny atao hoe fifamenona ny fitsipiky ny fifamenona moa io le atao amin'ny teny frantsay hoe principe de subsidiarité azavaiko ina le principe de subsidiarité dia hoe raha mbola zavatra tokony vitan'ny saina dia maninona alao ataon'ny saina fa rehefa reraka ianao dia izay ianao vao makaiza makary tadidingery reto hoe tamin'ny andron'izany atao hoe Léonard de Vinci zany ange izay nanao ny sary ao Rome le any amin'ny tafitrano be any Rome iny tamin'izany nge tsy nisy intelligence artificielle fa inona nisy losiny tanana kanefa mbola tsy misy olona mahavita an'izany amin'izao fotoana izao jereva reny katedraly mijoalajoala be reny tsy mbola nisy masinina tamin'izany fa herin'inona ny asa heritsaina sy heritsandry nefa mbola tsy misy mahavita katedraly mihoatra an'izany amin'izao nefa olona taloha izany reto tsy hoe olona taloha fa efa lela be zao tsika efa andro fandrosoana lasa maninona zany tsika olombelona lasa malemy le vikaroana sy vinavina antsika
maninona ardoko samy mahavita konkalo mahafinaritra be. Amin'izao antsika izy tsy mahavita tso fa ira tsy isy voakany no mivoaka. Mariny zanaka zany Paola zany mba hira. Tsy izy toy, tsy izy fanahy. Danaka ianao mamaky ny tonkirany daoko ze. Fa tena maninona? Tena manaingy anao mihitsy. Ny antsika arakaraka nisy an'itony fitaovana manampy tony dia le maha olombelona mihitsy ny maninona? Simba. Ye. Ka idirantsika hoe inona avy ary ireo fitsipika ary itika ho amin'ny fitantanana. Dia ny voalohany amin'izany dia hoe ny maha olona sy ny fiombonana no fototry ny intelligence artificielle. Ny fototra maha olona, ny tanjona maha olona zany. Ka ny fanontaniana tokony apetraka zany dia hoe inona ny mahatsara sy mahasambatra ny atao hoe fampiasana ireny teknôlôjia mivoatra ireny sa ny fiainana ara-moraly. Izany hoe raha ny tena marina zany tsy ireny fahombiazan'ny teknika ireny no raisika fenitra faratapona fa ny soetiny ho an'ny olona sy ny fiarahamonina. Noho zany raha vao tsy misy io fandanjalanjana momba ny tanjona avy voalazantsika etio dia lasa manjaka ny atao hoe lasa mihetry voninahitra ny tsika olombelona, mihetry voninahitra na hetry voninahitra ny zavatra miforontsika. Zany hoe ny fomba fisainana izay milaza sy miteny hoe ny fahombiazana sy ny kajy, indrindra kajy ihany izao iny ambony no mahaolona. Tsy rarahantsika izay olona tsy mahazo asa any, tsy rarahantsika izay olona very asina any, tsy rarahantsika izay olona afa-baraka any, fa ninona ny antsika? Ny tombotsoa. Na tsy nitenenina zy dia ndao ampitenentsika. Afaka tambatra ao zao nge ny sary, afaka tapaky ny intelligence artificielle zao ny sarinao mitokana dia alainy sary manokana dia maninona rehefa avy eo? Anaova izay tiana anaovana azy eo amin'izay. Tena loza be. Loza be zany ho an'ny fiarahamonina sy antsika. Ka noho zany tokony hieritreritra isika satria marina fa tena mahavita zavatra ireo milina ireo fa aoka tsy hisolo ny konsiansa anao. Ny ao ambadiky ny masinina tompoko dia ny olombelona ianao izay mampasa azy. Ka ny fivoarana toy ny intelligence artificielle na ny SV saina voatra n'olombelona dia sady tsy tsara no ratsy. Iza amin'ny maharatsy azy? Le olona namorona sy mampiasa azy. Fa aoka asitsika fahendreny feo fieritreretana. Ka izay ny hoe tokony apetraka mandrakariva ozy ny Papa François. Hoe aoka ny olona mandrakariva no petraka lara-pahamehana. Fa aoka ny olona tsy ho zavatra fehezany rafitra mandeha ho azy. Dia midika zany fa ny ihany ny SV dia tsy maintsy ataontsika mijanona ho fitaovana eo am-pelantanan'ny olona. Fa tsy rafitra manjakazaka amin'ny olona. Noho izany dia ilaina mihitsy zany mametraka fitsipika arahintsika mazava ho amin'ny fitantanana nyity saina voatra n'olombelona lazaintsika ity. Tsy ampitsono zao mametraka lalàna miabo. Lalàna miabo zany dia atao hoe loi positive, lalàna sivily. Tsy ampitsono. Tsy ampitsono zao mametraka lalàna ara-teknika. Eo amin'ny fiarahamonina asika zao dia ny ministeran'ny serasera dia namoaka hoe manomboko zao izay mamoaka sary mamaofady amin'ny fahita lavitra
amin'ny tambajotra serasera dia maninona voasaza satria tena simba le fiarahamontsika tena simba iza manabe ny ankizy amin'izao fotoana izao na zaza kely 5 taona iny ary dia mahita an'iny zavatra iny dia tsisy maninona tsony tsisy fady tsony tena manahirana be tsy misy fady tsony dia aseho dôly zay tsy tiana aseho andro mangarano zao dia aseho dôly ary maninona koa verseranareo nao aseho maninona hoe vie privé mba zay manana vie privé nefa ny vie privé anareo tao aninao akareo dôly fa maninona raha tazominao anareo reny dia aveo rehefa misy problème dia izany ny vo eo nareo ihany ny vo ka noho zany tokony hitandrina antsika amin'izay ka noho zany raha olona mety ahomby tokoa ny teknika ny intelligence artificielle fa nefa tena manimba amin'ny maha olona atsika tena mety anamora amin'ny fiainana milina ny intelligence nefa tena manimba tokoa na ny fahalalantsika ny fifandraisantsika ny feo amin'ny fieritreretana sy ny fikatsahana amin'ny fahamarinana ao anatin'io internet sy ny Facebook sy ny intelligence iny hoe misy ny atao hoe fake news deep fake lainga ilay naverana izy naveriny asambarana dia vao maika zao tena miletika amin'ny fantsika miletika amin'ny fantsika fa tena overitsika raha tsy mitandrina tena hopotika amin'ny fiarahamoninatsika raha tsy mitandrina tadidinga ireo olona fa ny any ivelany ny firenena atao hoe tandrefany izay efa tena miroborobo ary zareo efa fiarahamonina ny zareo efa le fiarahamonina miolon'olona lefa le fiarahamonina tsy miraraha fa tsy ny tenany ampin'ity intelligence artificielle ity tena vao mainka lasa mitokamonina n'inona ny olona any tadidinareo tsika malagasy zao raha misy maty eo amin'ny fiarahamonina mahafantatra daholo ve ny fiarahamonina sa tsy mahafantatra fa zao any ny olona mifanakaiky varavarana tsy mahafantatra hoe misy maty eo tsy mahafantatra tsisy dia tsy mamangy tsy manao hoe mamanga ny fahoriana tompoko fa tonga dia katrokatroka varavara fotsiny rehefa andevina vo kay maty vera anina noho izany dia eo zany le loza ambana zay mila tandremantsika zany hoe aza hoetitsika atao hoe fambiazana fotsiny ny fampiasana n'ireny intelligence artificielle maro samihafa ireny fa tokony amboaritsika zany ny fomba ampijery everina izay everina fa hoe 1000 lasa everina ho 1000 velona fotsiny tsika amin'izao fotoana izao any amin'ny tandrefana any amin'ny tany tandrefana sy ny tatsinanana moa ny kely maso lazaiko eto dia efa miankin-doha amin'io daholo fiainana manontolo amin'io resaka kajy mirindra io na algorithme ny tahirikevitra momba anao dia efa ao daholo ary vidiana lafo tena vidiana lafo ny atao hoe information momba anao any an-dafy tena vidiana lafo satria maninona afaka mitenanao iny afaka hivarotana zavatra aminao iny afaka ampiasana ny zavatra rehetrarehetra dia nefitsika rehefa manao Facebook sika dia manao inscription sa tsy manao dia ampidirinao daholo n'inona momba anao rehetrarehetra dia rehefa kelikely fantatr'olona daholo momba anao hoe zao ny kilao anao zao ny isan'ny volomasonao zao ny alavan'ny oanao ohatra matavitapaka zany dia eo anatrehan'izay nefa ny fomba fijery kristianina dia zao ny olombelona na ny olona dia tsy azo apetraka ho kajy tsy azo apetraka algorithme fa ny olona dia ny foronona araky ny endrika izy
endrik'Andriamanitra. Iny zany atao hoe endrik'Andriamanitra zany. Andriamanitra mifandray sa tsy mifandray? Mifandray tamin'ny WhatsApp ve Andriamanitra sy zanaka sy mifanahy masina? Mifandray tamin'ny WhatsApp ve reo? Rehefa niresaka ve reo nandefa SMS? Niresaka maninona izy? Niresaka izy telo mianaka. Andao sika hanao olombelona tovy endrika amintsika. Ary nareo rehefa mifampiresaka ao an-trano, tsy amin'ny efitrano dia inona na alefa? Alefasoko kely aty le fanafody WhatsApp nefa dia varavarana 4 metatra ny elanelana. Tsisy tsoa zany le fifandraisana. Zay le endrik'Andriamanitra aloha voalohany indrindra zany dia tokony mifandray maninona ny olona? Mifandray mivantana. Le nareo le hoe mandefa inona moa le émotion, inona ny filazan'iny? Emojika moa? Inona ny filazan'iny amin'ny teny gasy? Fa mamean'iny. Mitovy ve le meme sy tezitra iny? Mitovy sa tsy mitovy? Ndraindray aza ange ianao mandefa afatra e. Dia ianao nefany tsy tezitra akory ianao. Dia lazay olona fa maninona ianao? Tezitra. Inona koa ty lazao maninona ianao mitezitra? Tsy hitanao akory ary ny endriko hoe tezitra ako. Za ro lasa mailina be manoratra an'io. Dia lazainao fa tezitra. Dia zay ny hoe very zany la very nyty fifandraisana ty le inona ty izy? Le hafanana maha olona. Zay le hoe chaleur humaine. Tena very. Mitovy ve le mifamihina sy le mandefa sary mifamihina mitovy ve? Tsy mitovy. Za dia milaza aminareo fa io mifamihina io mahafaka stress io. Manina hoe mahafaka rarin-tsaina. Nareo mividy fanafody tahaka ny reny voan'ny rarin-tsaina. Nefa misy fanafody maninona eo? Akaiky sa tsy akaiky? Dia maninona ny tsy mifamihina? Vola tokony atao rakitra lasa farmasia fotsiny. Ka ampiasao ny zavatra hoe le hoe zay le hoe hafanana maolo zay nge. Ary tadidio fa raha manana rarin-tsaina be sika olombelona, tsy mivavononareo fotsiny marary. Be da be nareo zao marary vavony sa tsy zay? Ny tsaramaso nomenareo olana sy ny voanjobory. Fa lay asidra vokatry ny stress ao amin'ny vavononareo iny, ino maninona? Ino mikoka amin'ny vavononareo ao? Rehefa tezitra be nareo sy manana rarin-tsaina dia izay. Ka ampiasao ihany ny fanafody natoraly. Ampiasao ihany ny fanafody voajanahary fa tsy ny voajan'olombelona foana natao. Ka noho izany miezaka zany tsika hoe mametraka zay hoe ny olona no ambony fa tsy ninona? Fa tsy ny intelligence artificielle. Ka noho izany ny sohiombonana, ny tanjona maha olona no fototry ny asa, fa tsy ny tombotsoa ara-bola velively. Tsy mifanangonana tahiri-kevitra zay tena lazaiko anareo fa tena vidiana lafo tokoa io tahiri-kevitra io. Eto amintsika izy mbola tsy misy tsena, mbola tsy misy tsena firy. Dia avy eo ihany koa mifanaraha-mason'ny olona. Any Chine ianao efa jereniny zay ny atao le caméra be ran'ny tanety reny. Vao miainga ianao dia efa maninona izay? Fantatra daholo na ny endrikao na mombanao hoe taizy ny olona iny. Amin'izao zao ny Google ange efa fantatra hoe tazotazo ny nalehanao tamin'inona? Tamin'izao oro zao ny Google mampy io. Ka mitandreminareo olona, nareo mpivady tsy maninona ty izy. Tsy hoe mpivady ihany fa rehefa olona rehetra rehefa mikasa anao ratsy. Fa tsisy miafina. Tsisy miafina tsoa zao. Ary zay ny tenenin' Jesoa hoe mitonga ny fotoana ary maninona ozy izy ny zavatra rehetra? Zavatra nataona tana-takona dia aninona? Aseho. Ka zay mila tandremana.
inona zany no mety manao zavatra ny akafikafina sa mba miezaka maniny fidelina ny mpivady fidelina amin'ny vadiny ny ramatoa fidelina amin'ny rangahy fidelina amin'ny ramatoa ka hitatsika amin'ireo intelligence artificielle ireo ny rafitra saina voatra n'olombelona dia afaka mamorona zavatra mandeha ho azy, afaka mamorona lahatsoratra, valiteny, horonan-tsary mihetsika ao anatin'ny segondra vitsomonja. Ka ny fanontaniana zany tokony ampiatritsika dia hoe milina ve ny intelligence artificielle ve ny saitra voanan'olombelona ve no mamokatra tsikelikely olona, sa ahoana ny ikatsahana ny fahamarinana maha olona, ary raha toka olona manjary tsy mikaroka tsony ny malagasy ohatra, tsy misaina tsony ny mpianatra malagasy fa efa mandray valiteny vahoomana, tsy holoza be ve no androny'ity firenentsika ity? Satria nahoana? Rehefa tsy misy olona misaina tsony fa miankina amin'ireo intelligence artificielle ireo dia tadidio fa reo nge tsy mahalala fangiry firiantsika ireo ny intelligence tsy mahalala fangiry firianao, tsy mahalala ny fihetseponao zany reo, tsy mahalala ny tantaram-piainantsika malagasy reo, nefa reo reo ve ny amehany ity firenentsika ity ny intelligence artificielle ny amehany fiainanao. Ka eo indrindra ny fampianaran'ny fiangonana no mampianatra antsika hoe ny olona ianareo dia tsy noforonina, tsy noforonon'Andriamanitra na ho mpanjifa fahalalana fotsiny, fa olona mikatsaka natao hoe marina sy ny fahamarinana. Ka noho zany ny asa ara etika reo olona izay voalazantsika tany aloha, ny asa ara moraly dia tsy mijanona fotsiny amin'ny vokatra hita maso, fa mifandray amin'ny fanorenana ny maha-olona tsika, ary le maha-olona tsika reo singa voalazako tareo reo hoe ny atao hoe etika dia misy zavatra enina sa fito. Rehefa reo simba tsy mitondra soatsika ny intelligence artificielle. Rehefa reo ka raha te-hanana Madagasikara sambatra tsika, raha te tonga malagasy finaritra tsika, dia reo le singa mamaritra ny maha-olo reo fehezina. Ianao manome azy fa tsy ny intelligence artificielle na saina voatra n'olombelona. Satria hitatsika fa amin'izao fotoana izao ny SV na ny intelligence artificielle dia lasa mivadika le izy hoe iza ny ambony, ny olona sa ny dokam-barotra, ny olona sa ny vola. Na tsika malagasy nge nametraka hoe alao veritsika alakala, toy izay veritsika alakala, fa firy zao ny olona very fihavanana noho ny vola firy ny tokantrano-potika noho ny vola, firy ny fiainana-potika noho ny vola. Zay ho tonga amin'izay ihany koa ny efa tonga moa ny intelligence artificielle, fa tsika mbola tsy zaka ny farom-piainantsika ny atao hoe ny connexion internet, fa ho avy izy. Ka noho zany rehefa tsy mikendry ny fitombontsika, fitombon'ny maha-olona, zany hoe rehefa tsy mahatonga anao ay alala, ay afantatra, ay safidy amin'ny kalalahana, rehefa tsy manampy anao tompona andraikitra ny intelligence artificielle dia tsy ilay. Fa mampitombo fotsiny fotoana laninao, mampitombo fotsiny kely lany fotoana tokony hanaovana raharaha, lany eo amin'inona? Lany eo amin'ny écran. Inona ny fiteny amin'ny écran amin'ny teny
amin'ny teny gasy efijery manina hoe efijery toka ohatra misy efitrefitra iny rehefa manao zao ny tananao sa tsy zay le hoe efitra jery efijery zany ny filazana écran fa tsy ataony hoe écran fa efijery ka zao ny tenen'ilay atao hoe misy mpanoritra zay hoe Xavier Thévenot ny fanavozana ara-teknôlôjia ozy izy dia tsy mahita ny fahamarinana feny raha tsy voalamina ho an'ny tena soa sy fanandratana ny olona zay dia marina tokoa zany lazany zany ka noho zany rehefa ampiasaina anandevozana ny sain'ny olona ny teknôlôjia dia very ny tanjona aretika le voalazantsika teo rehefa ny olona lasa fitaovana azahoana tompom-barotra dia sy mba maha olona antsika nefa ny tanjon'ny IA dia izay tombom-barotra fotsiny taoko ireo nga maimay-pona ireo fa tsy maintsy maninona ianao mividy ka za dia mampirisika atsika ho anareo ankizy tanora mangala mihitsy nareo fahaizana mikasika an'io mba hahafahantsika maninona tsika katolika maninona mifehan'io zavatra io eto Madagasikara fa ho raharaha be ny azo atsika raha tsy manana olona atsika mafe an'io intelligence artificielle io dia zao dia efa manomboka manana antsika efa misy malagasy tsika efa mahafe an'io intelligence artificielle io na saina voatran'olombelona fa eto dia manetana antsika tanora tena ifehan'io mba hahafahantsika maninona raha te hamonjytsika raha misy trano may tavelao ny zazakely na misy olona dia tsy maintsy maninonao tsika miditra fa tsy ty evela fotsiny tsika manao hoe vonjero reto alefasoro reto non ce n'est pas fa tsy maintsy mirotsaka ao tsika pompier mpamonjy vony miditra ao mihitsy ianao va mahavonjy any olona tavelo anaty mahiny ka zao zany anetana antsika tanora reo ampiasao tsy voatery présentiel tso zao ny fianarana fa maninona fa présencement afaka ny internet io dia afaka inaranao ka zay aza manjeny andro lavitsika lany fotoana fotsiny nareo mijery ny efitrefitra ao fa maninona raha mianatra sika mifehan'io zavatra io fa tena lasa fanompo-tsampy zao ity atao hoe teknôlôjia mivoatra ity satria nahoana satria ny IA zao mife fiainan'ny olona mife ny safidinao ka zay na tonga amin'ny Papa François laza hoe ny teknôlôjia io zay dia tokony tsy maintsy mijanona manompo ny olona fa tsy tokony lasa rafitra mifen'ny olona noho zany ilaina zany mamerina tompolasy tompovavy fa ny intelligence artificielle na ny saina voatran'olombelona dia fitaovana fotsiny fa tsy tanjo ka noho zany tsy tokony solo mihitsy izy no feo amin'ny fieritreretanao tsy tokony solo mihitsy izy ny fitiavanao ankehitriny ange any Chine zao efa mamorona saribakoly azo atao vady azo atao namana ary tena maninona ty izy ohatra ny nofonao io mihitsy izy efa azo kitikitihana sy ny sisa efa mietsika mihitsy izy miteny efa miteny mihitsy izy je t'aime tena marina nge zany nefa inona le izy saribakoly vita amin'ny silicone fa tena hoe reny nataondry zalahy iny zay izy namana reny nataondry zareo namana am'izao dia ho tonga aty amintsika zay fa ny aty amintsika aloha zao mbola tonga le hoe aleoko tiako anao ry ampoule zay zao mbola misy am'izao ampoule ave reto no anakinana ny fainam-pitiavana mora bolira ngereny ka zay nanafaraka anareo vaivavy tiavo mivadinareo izay tiana ny tiavina tamin'le voananapaty sa tsy zay izay tiana no ary rehefa tafiditra anaty fanambadiana dia inona
zay vadina no tiavana ka tiavo ny vadinao ary tadidio faraky ny atotanisy dia ny lehilahy vitsy kely manina hoe raha 8 miliara tsika amin'izao fotoana izao 9 miliara amin'ireo vehivavy daoly 2 miliara lehilahy nefa ny lehilahy mbola misy manao mopera ohatra ray mbola misy manao frera mbola misy maninona manao tokatena tany ny azo fasarotra maninona ka zay mila asandratsika zany ny maolona ao anatiny tia fifehezana amin'ny atao hoe intelligence artificielle ity ka na dia afaka manampy atsika aza ny saina voatran'olombelona amin'ny fanabeazana amin'ny fianarana afaka amin'ny fitsaboana amin'ny fikaroana amin'ny fifandraisana dia tsy maintsy mitoetra mandrakariva eo ambanin'ny fitarihan'ny etika sy ny fahendrentsika olombelona izy satria ny tena tanjona faratampony dia tsy ny ampitombo ny hery-milina sy ny machine tsy zay fa nanampy anao ny anampy atsika amin'ny maha-olona atsika ary anakaiky kokoa ny atao hoe soiombonana inona moa le hoe soiombonana ny atao hoe soiombonana dia fepetra maro ahafahan'ny olona mivelatra amin'ny maha izy azy samy hafa ny soiombonana sy ny fananana iombonana tsy mitovy zany ty trano ty zao fananana iombonana sa soiombonana ny arabe zao fananana iombonana sa soiombonana fananana iombonana ny arabe inona ny soiombonana azotsika amin'ny alalan'ny arabe afaka manina ny olona afaka mivezivezy afaka mandeha reraka nareo nandeha bisy sa tsy reraka raha vany lavitra raha nandeha tobila raha tsisy arabe tonga taty Mahamasina zay le soiombonana avy amin'ny alalan'ny fananana iombonana raha tsy misy zao ty inona ty izy ty fiangonana ty afaka mahazosoa ara-panavy afaka mahina amin'ny père modeste amin'ny teny ve ry père vikery ohatra zany raha tsisy ty zay le hoe soiombonana ka noho zany ny soiombonana ihany koa ny lalana satria nahoana afaka mampivezivezy ny vokatra zay nefitsika zao misy toerana mamoka baro be any fa tonga aty Antananarivo ze tsy tonga misy mandoro vary nge reto andro tsika mihina lala le vary ao afangaro zala stock tampo sy stock stampa nefitsika manana vary manafatry tsika vary any ivelany nefa eto amintsika vary tsy lalanina no azo vokarina eto no ninona no ny fitiavateny aloha manafatra ihany mba hisiny ninona hisiny fifehezana ka noho zany ataovy lahara-pahamehana ny olona manoloana amin'ny fahombiazana ara-teknika sy ara-teknôlôjia ka noho zany eo amin'ity atao hoe intelligence artificielle ity nasaina voatran'olombelona afaka mamorona zavatra manaitra tokoa sy mahagaga dia matetika nefa ny olona hoe afaka misolo ana amin'izay zany afaka manamora amin'ny fiainako zany ty dia tadidio fa ny olona dia tsy azo ahetry averiko ihany ny olona dia tsy azo ahetry ho tahirikevitra fotsiny ny famoronana amin'ny maha olona dia tadidio fa mifandraika mandrakariva raha te anorona malagasy misandratra isika dia ny traikefa aloha voalohany indrindra mifandray amin'ny traikefa nananao ny fandrosoana mifandraika amin'ny resaka fahatsiarovana mifandraika amin'ny fijalianao
satria raha tsy matsiaro mijaly ianao a tsy afaka mihitsy ny ametraka lalàna hoe zao ny tokony atao. Ren'olona mpanan-karena ireny ve malala vidin'entana sa tsy malala? Tsy malala. Ohatrinona zao vidin'ny kilao an'ny enomby, ohatrinona zao vidina gazy, ohatrinona zao vidin'anana. Ren'olona manam-bola be reny tsy malala an'izany. Zay mahatonga an'ireny na miakatra amin'ny vidin'io na tsy miakatra dia maninona izy? Zay manfozy izy. Satria maninona? Olona malala fijaliana reto no afaka maninona? Mampivoatra. Fa tsy olona tsy nahita fahoriana zany, tsy afaka mihitsy zany amorona lalàna, asambatra. Izay no hitakiana hoe ilaina ny fahafahana ara-etika. Le voalazako tereo. Mila olona afaka tsika, afaka ny fahalalantsika, afaka ny fahafantarantsika. Mila olona afaka tsika rehefa misafidy fa tsy voatery lalandava. Afaka manapa-kevitra tsika ka lalàna sa tsy. Zany natao hoe sambatra. Marina fa afaka manao kajikajy momba an'izany ny saina voatran'olombelona. Afaka mandamina mihitsy izy, afaka makatahaka fomba mpiteny, saingy tsy afaka miainana, tsy afaka manana an'ireo zavatra singa maha-olo ireo ny intelligence artificielle. Tsy afaka. Tsy afaka miaina amin'ny maha-olona zany io, nefa anakinantsika amin'ny maha-izy-antsika manontolo. Ka mbola veriko ihany hoe izay mahatonga ny Papa François hiteny hoe apetrao mandrakariva ho lara-pahamena ny maha-izy-antsika rehefa mampiasa an'io saina voatran'olombelona io. Ka aza atao tahirin-kevitra ny olona, aza atao atotanisa, aza atao fifandraisana mandeha ho azy, ohatran'ny amin'ny WhatsApp sy ny Messenger. Apetrao mandrakariva ny alebean'ny safidy. Fa ny tanjon'ny tambajotra sosialy dia manolotra mandrakariva hoe inona ny katsahan'ireo, hoe inona ny zavatra ilainareo. Fantan'ireo hoe ady mifiry ianao teo amin'io efijery io. Fantatr'ireo hoe inona ny zavatra mampetsi-po anao, inona ny foronanao. Raha vao mikitika fotsiny dia efa hitany zalahy iny. Inona zavatra mahasarika anao elaela kokoa. Fantany zany amin'ny alalany fijerenareo ny zavatra iny. Zany hoe dikan'ireny hoe asivo laika laika sinina koa moa. Ho hashtag moa sa iny izy teo. Hashtag, zany hashtag zany tsy fantatra mihitsy zany na inona zany na inona. Fa zany dia hoe fanamarina hoe atovy dia iny nefany no amaritan zareo anao. Ka noho izany ny fampianaran'ny moralin'ny fiangonana dia zava-dehibe satria manandratra antsika olona afaka. Ary ny atao hoe fahafahana dia tsy fanaovana mihitsy izay tiana atao. Diso zay. Fa natao hoe fahafahana izay singa maha-olombelona dia ilay hoe fahafahana mikatsaka ny tena tsara sy ny fahamarinana. Izay olona afaka manao ny tsara mandrakariva sy olona manao fahamarinana, izay natao hoe afaka. Inona natao hoe fahamarinana? Manao ny rariny sy ny hitsiny. Izay nge nidika ilay hoe mitondranareo Jesony inona? Azo fijalianareo isan'andro e. Izay nidika an'io azo fijaliana io. Misy tsipika maninona io? Mahitsy. Dia misy tsipika maninona? Marina, marin-drano. Le marin-drano fifandraisanao amin'ny olombelona manodidina anao. Ny tsipika mahitsy fifandraisanao sy Andriamanitra. Zany hoe conscience. Zay no itenenan'Andriamanitra amintsika akoatran'ny Baiboly, akoatran'ny soratra masina. Dia io tadidio fa misy ao aminao ao eto misy anankiray olona miteny, dia eto misy anankiray olona miteny. Le teny anankiray dia le feon'ny fieritreretana. Miteny izy manao hoe aza atao io fa ratsy.
ataovy io a fa tsara zay fotsiny misy feo tsy hainao no milaza le izy fa mandalo ohatr' zao fotsiny izy aza atao io fa manino ianao manao an'io zay le feo anankiray fa le feo anankiray feo an-demony araroto izy izy fa inona araroto zao fotoana ina aro amin'ny problème manlahy io ataovy tsisy problème io ohatra le tamin'ny nareo vehivavy ninana lenity ninan'le poma ny sasany aza mbola hoaniny amin'ny sira sakay misy feo mifandrovotra zany eo amintsika ao dia feon'Andriamanitra sy ny feon'ny demony ka zay mahatonga aniran'ny tsiliva ilay mpanakanto manao hoe Jesosy ve demony ve fa iza zao non be dabe amin'izao iza zao ny eken'ny olona amin'izao fotoana izao Jesosy any demony ka tsy mahagaga raha betsaka any amin'ny fiarahamonina zavatra afo be le fiainantsika sa tsy afo be tsy azo iainana tsony ny fiarahamonina malagasy ary ao tokantranonareo ve mbola azo iainana sa tsy azo iainana azo iainana ve iza ny tena mora tezitra ao rangasa raha matoa iza ny tena manao molotra ny talatany molotra be ny talatany koba ny talatany volon'otra iza ny tena mora tezitra zay lehilahy aloha tsy mora tezitra zany sa hoana zalahy nareo vehivavy to no tena entsana fa nareo koa aloha tena isorany nareo vehivavy raha tsy misy anareo tokantranao kotingo hoe ninona ity izy ao anatin'iny telefony iny le misy fanisana di tsaty zay raha isaina ny di vitanareo tokantranao manasa vilia manasa lamba tsy tonga any Dubai fotsiny fa tonga any Roma isorana anareo zany fa raha tsy misy anareo tsy madino lamba sy ny dra sy ny body fotsy iny aloha dia tena maherinareo fa ambaamboary kosa teleko tezitezi davy ty dimapolo minitra sisa nananatsika any nefa nareo mbola metraka fanontaniana dia ity zavatra lazaiko ity dia mbola hivoaka boky kely dia any amin'ny efa apetraka na ny imprimerian'ny katolika na ry zareo marserany Saint Paul any rehefa mahazo imprimature dia hivoaka any ty famelabelarany ity fa mba anino ity izy mba angakaingana kokoa ny fiampizarana dia misy tsy maintsy dingantsika ny loha hevitra sasany dia tonga zany dia hidirantsika ny any amin'ilay hoe io inona io ny iraky ny fiangonana manoloana ny saina voatra n'olombelona dia io ny fiangonana feo amin'ny fihetreretana ara-moraly eo amin'ny tontolo numerika ina aloha natao hoe conscience ahoana ny tenenin'ny katesisy kely ina natao hoe conscience ny conscience ao izy ny katesisy kely tamintsika nampianarina dia hoe herim-panahy supernatoraly mandrisika atsika hanao ny tsara ary mandrisika atsika handositra ny ratsy no zany ny fiangonana lazainy eto misy rafitra tanatohatra amin'ny fiangonana dia izavy ny pretra ny veka ny pretra ary ny laika nareo laika zany ao anatin'ny fiangonana nareo ka noho zany zany ny ity zavatra ity adidy sy andraikitritsika eveka sy pretra sy laika no mitantana ny atao hoe saina voatra n'olombelona ahoana ny fomba hifezatsika itya
saina voatran'olombelona ity ka tsy maintsy fantatrareo hoe inona zany ny iraka ataonareo iranonareo ny pretra irana aninona izy ampianatra anamasina ary tantana ianareo laika ihany koa dia manana fisoronana mianatao hoe fisoronana iombonanareo satria rehefa vita bateminareo dia lasa inona mpisorona mpaminany ary mpanjaka ka reo zavatra telo reo dia tsy maintsy asianareo amin'ny fitantanana itya saina voatran'olombelona ity ianareo dia tsy pretra ety ambonin'ny hotely fa pretra eo anivon'ny fiarahamonina manolotra sorona ny fiainanareo ao amin'davanandro zay ny hotely anaovanareo sorona masina iraka zay anisany zany zay ma hoe ny lamesa dia tsy vita eto amin'ity rindrina efatra ity tsy vita eto amin'ity rindrina efatra ity ny lamesa fa mitohy amin'ny fiainana andavanandro ka tsy maintsy miasa nareo mampianatra ihany koa amin'ny alalan'ny fijoroanareo vavolombelona ka manomboka eto aoka tsy isy katolika ampiasa Facebook ka nimba fiainan'olona aoka tsy telefona hoe aiza ianao zao mbola tambany tonelina tratrany ambota azy fa le goka be le lalana nefa ianao mbola tsy mihetsika ao an-trano rehefa manao fotoana aman'olona mandainga zany lasa fitaovana maninona le fitaovam-pifandraisana tokony ho tsara lasa fivoizana langy ka noho zany aoka ho fantatra hoe izay ny iraka mpanaovan'Andriamanitra anao amin'ny sehatra misy ianao matetika angety le mampaminany sy mpisorona sy mampanjaka ity everitsika fotsiny fa titatra iny titatra amin'izao fotsiny fa tokony iainana io mpanao baolina raha tsy maresy izy ilaina ve sa tsy ilaina ny mpiandro tsatokazo afaka roana ve rehefa 5-0 mbola nefa vao 2 minitra ny manomboka afaka roana sa tsy afaka soloana inona ny mahatonga anazy eo matoy zany ny mpiandro tsatokazo dia aninona izay iaro tsy ho atafidiram-baolina zay maha hoe mpiandro tsatokazo azy ny dokotera atao aninona itsabo fa tsy hoe rehefa tsy isy vola dia maninona avy alao voateo ny aina dia ohatran'izay koa tsika kristianinareo tena mpanjaka nareo tena mpaminany nareo ary tena mpisorona fa ny ainanareo ve zay ny ainana sa tsy ny ainana ko maninontsika mbola farahidiny amin'izao zany mpanjaka zany reto dia mitantana ny dikan'izany mitantana manao zay asambatra an'izy asambatra ny olona tantanina sambatra ve nareo tokantranao inona natao hoe sambatra natao hoe sambatra ve manambola be natao hoe sambatra ve manatôlôbilina be da be raha manambola ianao nefa mijala raha-pitiavana mahazo lazany hoe sambatra ve ary raha ohatra anao tsy manambola nefa manam-pitiavana sambatra koa ve dia tsy sambatra koa anao inona any zany ty fahasambarany ity ampiasao reo ao anatin'ity fitantanana ninona saina voatran'olombelona ity dia alongapany tonga dia apetrako amin'ilay hoe reto avy ny fitsipika le fitsipika ara etika zay no asehako anareo eto azafady vetivety reto avy zany le fitsipika le lazaiko tary aloha ahafahantsika mife ny intelligence artificielle zay no amarana antsika anazy
dia afaka mametraka fanontanianareo. Ny fitsipika voalohany a raha fitinina zany a dia ny hoe ny fitsipika ara-etika kristiana hitantanana ny ia dia ireto avy. Io ny voalohany. Amin'ny teny frantsay izy a, fa efa nazavako amin'ny teny gasy hoe ny olona no atao tanjona. Zay. Io zany a anisan'ny fampianaran'ny fiangonana voalohany io. Raha te hife ka azo tombontsoa amin'ny fampiasana ny iatsika na ny SV. No zany ny ia, ny Gemini sy ny Siri sy ny Lexa sy ny zany angere olona zao ny tena manamora ny zavatra tokoa aloha any an-dafy le izy. Zao efa tonga aty amintsika le teknôlôjia rehefa mampirehatra jiro anao dia miteny fotsiny ianao amin'ny telefônina hoe ao reto mba ampino jiro a. Tonga dia manina ny jiro maty. Misy atao intelligence artificielle momba an'izany. Afaka ampiasaina zao ao idino varavarana sy ny varavarakely tonga dia manina. Fa rehefa avy eo raha izay foana zany mitranga dia lasa manina daholo malagasy ao aoriana. Lasa obèse sa tsy lasa obèse. Tsy mihetsika mihitsy. Tsy atao tanjona zany a ny fampiasana an'ireny fa tsy maintsy mila mihetsika ianao. Faharoa, tsy tokony hanompon'ny olona ny SV. Ny olona no tanjona farany a fa tsy milina. Zay ny tanjona voalohany. Zay ny fitsipika voalohany. Ny fitsipika faharoa dia ny hoe ny mahaolona, ny asina mahaolona io a no apetraka olo ara-pahamehana. Raha vao tsy apetraka zay ao amin'ity fitantanana sy ny famehezana ny intelligence artificielle na ny saina voatra n'olombelona ity a dia mitondra antsika makany amin'ny fahaverezana sy fahampitehana izy. Manana ny asany olona izay tsy azo soloina, tsy azo esorina, tsy azo hosikosehina. Nefa ny intelligence artificielle sy ny SV a dia makamin'izay amin'izao. Manitsakitsaka amin'ny mahaolona antsika. Ny asina mahaolona dia izay tadidio fa misy endrik'Andriamanitra ao amintsika. Satria nahoana? Raha isiko ohatra hoe misy mihevitra ny sasany amin'izao fotoana izao a, misy izao ny atao hoe rehefa tsy manana asa ny olona dia tsy afaka mivelona, tsy manana fahavelomana mendrika. Dia nefany a amin'izao fotoana izao ny olona manan-kilema, manana fahasembanana dia tonga dia tsy tafiditra mihitsy, tonga dia efa ataondra lao anatin'ny algoritma hoe raha vao gila amin'ny masony a dia izay azo atao manao inty izy, manao misy Madagasikara. Ahoana koa any dia ohatra tsy manefa iny mba izy mba tsara tarehy ve dia mba ny maso anginy azo ahitsy. Azo ahitsy izy zao amin'izao. Ahitsy fotsiny le voamaso iny. Dia nefa ny ohatra amin'izany dia tena mba misy apetraka ilay intelligence artificielle hoe raha vao olona zao dia tsy azo raisina intsony. Raha vao olona mihoatra ny 20 taona dia azo raisina intsony fa manimba zavatra. Olona efa antitra tsy maharaka. Dia izany zao fa mipetraka amin'ny nefa ny olona tadidio a fa na kilemaina na tsy sofony izy aza dia olona foana sa tsy olona foana iny. Fa tsy hoe rehefa tsy afaka miazakazaka izy zay dia tsy olona. Fa mana olona foana iny. Zay ny mahatonga antsika hoe tsy azo atao tsony zao ny hoe any Frantsa mantsy zao nisy an'ilay hoe le euthanasie. Any zao fa misy an'izany dia so ihany aloha fa ny Sénat fa hoe tsy azo atao iny, saorana an'Andriamanitra. Fa ny tena problème dia mihevitra ny sasany fa rehefa tsy mahay mamiazakazaka, rehefa tsy mahay mihira, rehefa tsy mahay mandaka baolina, rehefa tsy hisy tongony ilany dia tsy olona tsony. Dia azo vonoina sa tsy azo? Vono ihany. Dia izay. Tsy le tongony iny mahaolona azy, tsy le sofony tsy ao iny mahaolona azy, fa manana ny asiny foana izy. Tahakan'izay ny zaza ao am-boka.
zazamboka ozy sasany hoe zazarano izareo hoe zazaranoko dia tsy olona ony iny dia azo vonena zay ny nataony sareo any ity zavatra tena kotiako atiako sy anaovana azy asoroko dia asoroko ohatran'ny manala parasy tsia iny zaza iny dia efa afaka ohatran'ireny ary manana ny asy vao mitsaika iny dia efa olombelona fa tsy boboka akory iny ka asoronao eo zay le hoe asina maha olona vao ao dia efa misy fanasiny vatana saina fanahy fa tsy hoe tsy miasa ny sainy dia tsy olona nareo n'olona daly reny arange dia manana ny asiny reny fa tsy hoe izy lasa adala mipikany hoe ty tsy olona olona foana iny dia noho izany apetra ao izay maha olona zay raha te hifetsika ity atao hoe saina voatran'olombelona ity anisan'ny asana maha olona koa ilay conscience teo sy ilay fahalalahana efa nazavaiko dia ilay hoe zon'olombelona zon'olombelona zon'ny ankizy mihinana sa tsy zon'ny ankizy fa ny ankizy tsy manao raharavy afaka tsy mena sakafo ny ankizy maditra amin'ny faditrana iny izy afaka tsy mena afaka kapoana izy tsy afaka kapoana fa ny any an-dafo zao ny any Roma nitako ny any Roma nitako satria za 10 taona tany ny ray aman-dreny indray no miforotra ohatran'izao amin'ny zanaka satria tsy azo kapoana tsy azo tenenina mafy tsy azo latsaina fa tonga dia torinany amin'inona any gendarme tena maro zany torinana gendarme dia avy eo iny zanakao iny lasa mipetraka izy any amin'ny le ina moa filazana azy any amin'le social reny le zanakao iny tena loza be ny reto ary rehefa mikapoka koa nareo tsy vatakazo be nanaovana azy misy ngeny sasa tena mihoatra be le fikapony misy ny sasa zay voaray ny tanany ao manino iny namelezana an'le zaza fa aoka ifanatsahana amin'le ditrany inona ny sazy ary rehefa manadiady nareo ray aman-dreny anontany io tsara le zaza aloha hoe sao dia tsy izy ny diso fa misy nareo ray aman-dreny tonga dia manino mamelaka be fotsiny tiarariararia inona ray ty ataony raha manana amin'ny marina io loza ho anao manino ny zaza io rehefa avy eo za nanana amin'ny marina nefa manino ny vonoany dada sy neny ary misy ny ankizy mamoy fo mamony tena mbola kely izy dia manino amony tena satria manino za manana amin'ny marina nefa voavono dia manomboka ao ilaina avy amin'ny manao amin'ny marina sa tsy ilaina tsy ilaina tsony fa na manao amin'ny marina ianao voadaroka tsy manao amin'ny marina ianao voadaroka enjana be ny akon'izay ny fitsipika manaraka fitsipika ny sohim-bonany amin'izao fotoana izao ny fampiasana ny intelligence artificielle na ny saitra voan'olombelona dia tombontsoan'olona manokana fotsiny izy anefa nameny saina Andriamanitra ka io saina namorona io dia tsy ho an'olo tokana izay zavatra nanan'ny olo tokana ho antsika kristianina dia hifampizarana zay fampianaran'ny fiangonana ny tombontsoa dia tsy ho anao rery fa tsy maintsy zarainao andray ohatra tsika ohatrina zao volanao any banky dia ny ray apatelon'izay tokony zarainao ho amin'ny olona tsy manana ary le fizarana azy dia atao ohatran'le hoe ohabolana sonomo le hoe aza amena inona ozy izy aza amena trondro sa amena fitana aza amena trondro izy fa fitana omena azy rehefa manampy olona ianao dia ananany le hoe tonga any amin'ny sohimbonana ahafahana mivelatra amin'ny lafiny rehetra dia ataovy izay ananan'ny olona kopa-kelatra amin'ny fiainana andavanandro kopa-kelatra rehefa manampy olona zany ianao tsy fiantranana ataonao tsy charité fa équité le équité dia hoe manao zay atafita mandrakariva ny olona ohatran'le samaritanina tsara fanahy ahoana le samaritanina tsara fanahy nahita inona izy nahita jody
ny daroan'inona daroa mpangalatra dia nikarakaraina hatramin'ny farany le jorisa tsy zay karakaraina hatramin'ny farany tsabony aloha nanao fitsaboana teny eo izy dia avy eo nentiny tany amin'ny hôpitaly dia nitenan'le dokotera izy hoe na ohatrinona laninao dia maninona hoefeko aminao zany nefa nge dia fahavalo ny jodsiny inona ny samaritaniny dia izay le hoe Jesosy nyteny hoe tiavony fahavalonao tandremy nefa manao ohatran'le fitiavam-pahavalo le mpisory-taoka ozy le madama tamin'ny vatony hoe mba hajanony any raka ty taoka an'io fa fahavalo nge io hoe fahavalonao dia ozy izy tamin'ny vatany ny kristianao za miteny hoe tiavo ny fahavalonao ty mba diny tiavoko tiana mba vitako amin'ity azy dia zakananao ve aza manararoatra zany amin'le izy manararoatra fa ny fitsipika manaraka dia ny hoe ny mahatompotry nandraikitra raha etika tsika tsy maintsy hapetraka iza ny tompona andraikitra raha misy manaratsy-olona any amin'ny AFB iza no apetraka ho tompona andraikitra ny intelligence artificielle ve ny saina voatra ny olombelona ve ny tompona andraikitra voalazantsika teo fa tsy manana inona io hoe tsy manana safidy io tsy manana atao hoe sentiment tsy matsiaro marary io fa ianao matsiaro marary ka noho izany tsy tompona andraikitra mihitsy ny intelligence artificielle fa ny olona ao ambadika ny tompona andraikitra noho izany dia nizao dia maisitsika tanora nareo ankizy ifehan'io intelligence artificielle io ary ho tonga mpitatana eo tamin'ity fireneny ity mba hahafahana manafay ny mpamorona ny intelligence artificielle hahafahana manafay araka ny lalàna hoe tia ny nataonareo tia zavatra ny vokany ratsy noho ny nataonareo dia izay ka zao tsika dia efa manomana ny 20 taona ho avy ny 20 taona ho avy hiatrika an'izany ho lasa nareo ankizy ireo ho lasa mpanapa-kevitra eto amin'ity Madagasikara tsika ity hierovana izay tompona andraikitra eo fa raha tsy zany dia izay manao ratsy dia tena tsy maty manota tsy maty manota ny olona mpamorona ny tono zao ny any Amerika izao fa manomboka Mark Zuckerberg efa niseho fitsarana teo amin'ny sénateur américain satria be da be ny ankizy vavy kely mamono teny noho ninona noho ny Facebook-nareo ary avy amin'io nahafahana mamotika amin'ny fiainan'ny olona ndray mpimasy fotsiny dia maninona ny fiainan'ny olona poteka ozy bebeana izay ka noho izany mba hisy olona tompona andraikitra eto amintsika manafay amin'ny mpamorona ny reny dia izao dia efa mianara fehezo tsara ireo fa tsy afaka miafina mihitsy ao ambadiky ny algoritma fa olona manatsaina be manao an'ireny olona manatsaina fa tsy mananinona tsy manam-panahy ka izay ahafahantsika manara maso reny teknôlôjia ireny dia mila laolona tsika ka izany any an-tanàna antsika mila olona manam-pahaizana mikasika an'izany tsika ampianaro ny zanakareo nareo mianara an'io ahafahantsika maninona izy mametraka an'io hoe misy tompona andraikitra foana ny zavatra miseho ny fitsipika manaraka dia hoe tokony isy fahamarinana algoritmika zay zany le fitsipika ny fahamarinana zany hoe aoka tsy isy fanavakavahana mihitsy ny aty amintsika zao ny saran'ny internet avy telo noho ny any an-dafy za tany roma nge 10 euro fotsiny dia efa agogo illimité nina ny internet ohatrina zao ny illimité aty Madagasikara tsy
efa mivoizina hoe ahena fa mbola tsy tonga amin'izany tsika ka noho izany tsy maintsy tsika ny amintsika ireo no tompona ndraiky dia ametraka ny lalàna mikasika an'izay hoe mba hisin'ny fahamarinana ny any akafavy nama 10 euros 200 000 francs nge zany 250 000 francs ny limité isam-bolana ny aty amintsika efa ohatriny 1 million 2 million misy rarona ve sa tsy misy zany zavatra tokony hividanana kitoza lasany amin'ny efijeriny dôly zay zany hoe mila tandrovina amin'ny fitovinjo zay le fahamarinana tiako lazaina ary isorohana mandrakariva ny fanilikiliana sy ny fitanilana ny fitsipika manaraka dia ny hoe ny fangaraharaana fitsipika ny fangaraharaana sy ny hoe azavao ty zavatra ty fa inona mahatonga anyty zay mahatonga hoe nisy zao le hitanareo araisiko ohatra tamin'le covid iny sika zao niterenanao vaksiny sa tsy niterena nefa ny etika medikaly dia miteny hoe tsy maintsy mahafantatra ny marary hoe inona no hitsindromana rehefa miteny marary hoe za tsy didina azonao didina fa izy za tsy hinana fanafody azonao fa izy zay na ny sitrapony fa azavaina tsazy hoe raha tsy mihinana an'io ianao raha ohatra ianao voan'ny hypocalcémie lasa mivilana foana mivavanao lasa mitovy an'le omby mijery floranao mandinika foana ohatra zao lasa zay mivavanao fa hoano fanafody fa mahasitrana anao zao avy mety voka-dratsin'io fa tamin'ny covid ange jerevo ny voka-dratsin'ny vaksiny zao ny cancer zay tamin'ny tany za moa tsy nanao vaksinina covid tena niteny mihitsy ahako satria nahoana ny voalohany tsy nanaovako an'io dia zay le hoe fitsipika ara-moraly zay za ve mpianatra ara-teolojia moraly dia terenao hoe manaova vaksiny hoe nampianarina zay hoe ny marary dia mananjo maso mandidy tanteraka izy raha tsy amin'ny fanafody sikasina ny tenany zay ny voalohany faharoa tao anatin'ireny vaksiny ireny misy taron'le vaksiny dia misy cellulana zaza nasorona mazava zay zaza nasorona le fatiny zaza re zany nalaina n'inona nalaina ny cellule dia nampidirinao namoaka taratasy mihitsy ny atao hoe ny misy rafitra namoaka taratasy dia zay faharoa fahatelo dia tsy maintsy fantatra hoe inavy ny taro ao anatin'io hitanareo nareo fa mividy fanafody dia misy hoe inona ty izy inona moa le ao arinana iny reny dia noho izany tsy maintsy fantatra ao iny dia vavakisoa misira arakasaka zay fa nefa tamin'iny tsy nampahafantarintsika dia izao vokany tamin'ireny zay tambola tany Roma tamin'ny fotoan'androny raha ohatra zay nanao abisoty ao anatin'ny 2 volana anankiroa rehefa tonga ny taorian'ny covid 20 isam-bolana maty misy ny olona mandeha anaty tôbila dia maninona fotsiny midoboka fotsiny eo misy vehivavy salama be ohatran'ireny indreny lasa voan'ny diabeta asa voan'ny kanserany nono sy ny sisa ka noho izany tsy ho anareo izay fananao tsy atao mampatahotra akory izany fa raha mihinanao fa ny rahan'i Kristy vatan Kristy mamonjy anao miditra ao anatinao raha tena mihinanao afaka izany fa ny tiako tenena amin'ity hoe tsy maintsy hapetraka zany naka ohatra hoe tokony izany ny fangaraharaana zay olona manao nratsy ao anatin'ny intelligence artificielle na mpamorona zany na mpampiasa dia tsy maintsy anontaniana fa inona ny antony anaovanao an'ity misy zany ny rafitra tsy maintsy hapetraka raha tentsika ho tonga amin'izay manomelo amin'ny farana dia hoe hapetraka zany hoe ny principe de subsidiarité technologique io le hoe fitsipiky ny fifamelona ara-teknôlôjika zany hoe ny dia tokony hanampy fa tsy hanolo ny olona tsy tokony hanimba ny fifandraisana maha olona izy ary tokony manampy izy fa tsy hanjakazaka zay
raha mbola zavatra vitanao hoe aza akinina amin'ny intelligence artificielle zay le izy. Zay na tonga ny papa Léon ho an'ny pretra hoe tandray manareo pretra manomana toroteny dia mampiasa inona ho izy? Intelligence artificielle. Fa samy hafa n'le mamaky sy ny traikefan'ny olona. Io intelligence io nga mahafantatra ny zava-misy ainantsika malagasy. Hoe malagasy mbola tsy afaka mihinana henomby sy henan-kisoa ao anatin'ny herinandro fa inona foana no hoanina. Ny ankamaroan'ny malagasy ny 7 isan-jato. Sôsety, ovy. Ny anana za tsy voavidy tsony amin'izao le foniko. Any? Le trondro fony zao efa 35 000 ny kilo ritiko. Tsy voavidy tsony zany rehefa ndreny ampisina sakamalao sy iny izy. Rambo manga malavary efatra kapoka ny olona ray. Nefa efa lafo be. Ka noho zany raha mbola vita amin'ity dia aza petraka aiza? Aza petraka amin'ny intelligence. Zay ary farany dia ny principe de contrôle humain. Io zany dia tsy maintsy zany avela fotsiny amin'izao ny IA. Fa tsy maintsy mila mihitsy olona manara-maso. Ka iza ny afaka manara-maso an'io dia ny fitondrana ihany. Ka zay mbola averimberiko hoe midiritsika ho mpanapa-kevitra eto amin'ny fireneny ity. Ampianaro ny zanakareo. Tsy hanao opera fotsiny any Canada, Allemagne. Fa eto Madagasikara reto eto tsika afaka manandratra ny tena maolona tsika. Inona ny zavatra tsy misy eto amintsika eto tsika tena afaka sambatra be eto. Maninona ireo vahiny ireo mitamany eto? Rehefa manam-bola ianao dia maninona? Milamina be ny fiainana eto Madagasikara. Fa ny tsy hananantsika fotsiny dia tsy vitatsika ny manana olona kristianina mametraka ny atao hoe itsiny sy ara-drariny. Zay. Fa raha manana an'izany tsika katolika mijoro. Zay vao tonga tena zavatra tsy nofontsony ilay hiram-pirenena manao hoe Madagasikara sambatra sy malagasy finaritra. Zao mbola malagasy mandady. Sy mitsongoloka eny amin'inona ity izy? Eny amin'ny friperie no hita. Zany zao le malagasy mbola hitantsika eto. Ka noho izany apetrao ampianaro ny zanakitsika mba afaka maninona? Anao an'io fanaraha-maso io. Noho izany farany io zany le principe farany hoe tsy azo soloina mihitsy ny conscience maolona. Inona hoe? Tsy azo soloina mihitsy io. Ny intelligence artificiale na ny saina voatran'olombelona dia tsy manana conscience. Zany hoe tsy afaka mamantatra hoe ratsy ity na tsara. Fa le olona manao anazy mahafantatra hoe ratsy ity na tsara. Fa misy ny olona dia tsy mifahadi-trovana. Efa fantany fa ratsy io fa manina foana ataony. Inona mamaika azy? Vola. Zay. Ka noho izany ry kristianina havana, ry mpanatrika jaina dia tokony hanompo antsika olombelona ny intelligence artificiale. Ka ajao ny asina maha-olona atsika, ajao ny conscience atsika. Misaotra indrindra tompoko naritra ny ano hoela velona ny asina maha-olona, hotompo ny saina voatran'olombelona nge isika malagasy. Eny sokatsika betsaka mampiara Nicholson amin'izay famelaberan-kevitra nataon'izay voaraintsika ny zavatra ataontsika hoe hevitry ny eglizy entintsika mitantana mahafitaovana ny saina voatran'olombelona. Efa atombotra amin'ny fotoana dia tonga dia faranantsika angamba ny eto dia miomantsika fo mampanahy hiatrika ny Eucharistie masina miaraka amin'ny ray aman-drenitsika archevêque dia ho faranantsika amin'ny vavaka ity fotoana ity. Iary hitsangana arsika. Voninahitra ny eo anao ray zanaka sy fanay masina
ry fomason'i Jesoa amin'narany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Eny dia miomana fo ampanatsika izany hiatrika ny Eukristy masina. isanandro isan'ora
fizery masoandro ny fizery ny fiainana isanandro isan'ora malarinao amponao ny maraina famarinana inda fitsinginana Sai no fiainana Tubo kakali Puti kakivi Fanyu mivulamulana Nyapitsu mulakulana Sai no fiainana Pani na mimalu Pani na mikaru Fanyu no fanurenana Nyapitsu tianenenana Sai no fiainana Tarajini fiti Nandesi fafatesana Iu masoandro iu Ka nifufanainao Sinyaminao resh Fununi anjesi Jesu Nandesi fafatesana Iu masoandro iu Ka nifufanainao Sinyaminao resh Fununi anjesi isanandro isan'ora ny fiainanao tanora andandray ny tanindrazana isandratra hanandratra isanandro isan'ora ny fitempony fonao ny maraina miatsinanana riva miakandrefana Sai no fiainana Hariwari ny andalana Etsitovy ny afarana Faniono fanorenana Nyapitso tsy anenenana Sai no fiainana Nay masoandro pitsikina Tsy hosanaina fijaliana Faniono fananganana Nyapitso itsanganana Sai no fiainana
Anio alahady 17 Mey 2024. Alahady 7 fankalazana ny Paka. Ny lohahevitra aroson'ny fiangonana ary ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala an'Andriamanitra. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala an'Andriamanitra. Ny fahalalana an'ilay any Andriamanitra marina sy Jesu Kristy izay niraina no antsoina hoe fiainana mandrakizay araka ny voalazan'izy Jesu Tompo. Izy no mampiombona antsika hivavaka sy hankalaza izao andro 70 maneran-tany momba ny fifandraisan'ny mpiarabelona izay nanomezan'ny Papa Léon 14 ny lohahevitra hoe mitandro ny feo sy ny endriky ny olombelona. Mitandro ny feo sy ny endriky ny olombelona. Iarahantsika mandredina ary ny antsahafanombohana. Tompo izany afaliako. Hitantsika ao amin'ny firana vavaka sy hira takila 5:70. Firana asina 2:70. Miarasika mitsangana. Kristi no atuambiko
Faray sy ny zanaka sy fanay masina. Momba antsika mianakavy ane ny fiadana ny tompo. Dia miaraka misaotra sy mankalaza an'Andriamanitra manome voninahitra azy ary isika amin'izao fankalazantsika ny andro fahenimpolo maneran-tany momba ny fifandraisan'ny mpiarabelona izao. Ny fankalazana ny fetin'ny Trente-Masina no andro imbonana ary ho antsika eto Madagasikara dia ankalazaina ny amin'ny dioseze ny farafangana zany amin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana May fankalazana ny Trente-Masina. Fa ho antsika kosa eto amin'ny arsidioseze n'Antananarivo dia ity alahady fahafito amin'ny Paka ity ny fotoana ankalazantsika an'izany. Sarotra ny miatrika ny fifandraisan'ny mpiarabelona io. Mangataka amin'ny fahasavan'Andriamanitra isika ary mangataka ny fanahy masina mba hitaridalana antsika amin'izany. Matsapa isika amin'ny fiainantsika ny tsy falavorariantsika, ny tsy famendrehantsika, ny fotana vitantsika ka mendrika antsika indrindra ary ankalaza azo Eukaristia masina izao andeloantsika hiaraka hifona. Gesù Cristo Amintsika ny Andriamanitra mefan'ny zavatra rehetra mamela amin'ny fahatantsika ka hitondra antsika any amin'ny fiainana mandrakizay.
voninahitra ny eo an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Sikivavaka ray masino mba hatreo ny vavakay mino izahay fa ny mpanavitra ny taranak'olombelona dia efa mimboninaitra aminao any an-danitra kanefa kosa engany mba ho tsapanay faraka ny nampanantenainy dia ao aminay mandrakariva izy mandra-patapitra izao tontolo izao fa izy Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao mifanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala an'Andriamanitra. Boky mitantara ny asan'ny apôstôly ao amin'ny toko 1 andininy 12 ka hatramin'ny 14. Niraisaina izy rehetra ary naharitra ny vavaka. Tamin'izany andro izany, noho ny tafakatra any an-danitra i Jesosy, dia niverina tany Jerosalema ireo apôstôly avy teo amin'ny tendrombohitra atao hoe Oliva, izay lalana azo aleha sabata raha eo Jerosalema. Noho ny tonga dia niakatra tao amin'ilay fitoerana izay izy ireo dia i Piera sy Johany, i Jakoba sy André, i Philippe sy Thomas, Barthélemy sy Matthieu, i Jakoba zanaky Alfée sy Simona Zeloty, ary Joda rahalahin'i Jakoba. Niraisaina izy rehetra ary naharitra ny vavaka niaraka tamin'ny vehivavy sasany sy Maria ren'i Jesosy ary ny rahalahiny. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Niraisaina izy rehetra ary naharitra ny vavaka. Ny salamo 420 no aroson'ny fiangonana
andiny atsika ny tenin'Andriamanitra ka horedontsika kira miaraka amin'ny sasikira zavatra iray loha no angatahiko amin'ny tompo. Hitantsika ao amin'ny firana vavaka sy hira 820 firana asina takila 400 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra no atsaintsika. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala an'Andriamanitra. Taratasy voalohan'ny Masindapiera apôstôly 4 andininy 17 ka hatramin'ny 19. Sambatra ianareo raha tevatevaina noho ny anaran'i Kristy. Ry ava-malala, ny falia arakaraka ny ombonanareo fijaliana amin'ny Kristy mba hanananareo anjara amin'ny fifaliana sy firaviravona amin'ny andro isehoan'ny voninainy. Sambatra ianareo raha tevatevaina noho ny anaran'i Kristy fa mitoetra ao aminareo ny fanahin'Andriamanitra sy ny fahefana dia ny fanahin'Andriamanitra. Aoka tsy hisy mijaly ao aminareo noho izy mpamono'olona na mpangalatra na mpanao ratsy na mpitsiriritra fananan'olona. Fa raha nao izy kristianina kosa no hijaliana dia aoka tsy homenatra amin'izany izy fa vao maika amin'ny voninahitra an'Andriamanitra aza.
noho izany anarana izany. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Sambatra ianareo raha tevatevaina noho ny anarany Kristy. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala n'Andriamanitra. Vaovao mahafaly nosoratan-masin-dajoany 7:12 ny 1 ka hatramin'ny 12 tapany voalohany. Raha eo omeo voninahitra ny zanakao. Obitsika ary izany vaovao mahafaly izany miarasika mitsangana iredina ny aleluia. Haleluya, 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 sinatenzanare ya, atatwavinatenzanare ya, eli masina simaera, haleluya, haleluya. Tsy avelako kamboty ianareo ony Tompo, fa andeha aho ary ho avy ao aminareo indray ka ho faly ny fonareo. Haleluya, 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 era sinatenzanare ya, akatwavinatenzanare ya, adeli masina simaera, haleluya, haleluya. ombantsika mianakavy aneny Tompo. Evanjely masina nosoratan masin-dajoany. Tamin'ny zany andro izany i Jesoa ny andrandran'ny lanitra ka nivavaka hoe: raiko, tonga ny fotoana omeo voninahitra ny zanakao, mba hanomezany zanaka voninahitra anao, fa efa nomenao fahefana amin'ny nofo rehetra izy, mba hanomezany fiainana mandrakizay an'izay rehetra nomenao azy. Ary izao ny fiainana mandrakizay, dia ny mahalalanao any Andriamanitra marina sy i Jesoa Kristy izay nirainao. Nanome voninahitra anao atety ambonin'ny tany, fa tanterako ny asa nomenao ataoko. Ary ankehitriny kosa dia anao raiko ny manome voninahitra eo aminao, dia ny voninahitra ananako tao aminao tanolohan'ny nahariana izao tontolo izao. Nitory ny anaranao tamin'ny olona nomenao ahy aho ao amin'izao tontolo izao. Anao izy ireo ka nomenao ahy, ary efa nitandrina ny teninao izy. Fantany ankehitriny fa avy aminao ny zavatra nomenao ahy, satria nomeko azy ny teny nomenao ahy ka noraisiny. Dia fantany marina fa avy aminao aho, ary ninono tokoa fa ianao no naniraka. Mangataka ho azy ireo aho, tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho, fa ho an'izay nomenao ahy, satria anao izy ireo, fa anao izay ahy rehetra ary ahy izay anao rehetra. Ary nahazo voninahitra amin'izy ireo aho, tsy ho eto amin'izao tontolo izao intsony aho, izy ireo no eto amin'izao tontolo izao, fa izao kosa ho any aminao. Izany ary
ny teny ny tompo. Eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, ireo vaky teny telo atolotry ny eglizy antsika amin'izao fankalazana ny alady fafito ny paka izao, dia mampatsiahy antsika fa ny mivavaka, ny mijaly miaraka amin'ny Kristy ary ny tian'Andriamanitra sy ny namana no fiasana sy hery hoentina mamonjy an'izao tontolo izao, no fiasana sy hery entintsika mamonjy antsika ihany koa. Dia ireo teboka telo ireo no tiako hifampizarana antsika amin'izao fizarana ny tenin'Andriamanitra izao, dia ny mivavaka, ny mijaly miaraka amin'ny Kristy ary ny tian'Andriamanitra sy ny namana. Ny mivavaka, ny mpianatra ny apôstôly dia naharitra ny vavaka. Ny vaky-teny voalohany nalaina tao amin'ny asan'ny apôstôly dia mampiseho amintsika ireo mpianatra nivory tao amin'ny efitrano ambony antsoina hoe senakla, miandro ny fiavian'ny fanahy masina araka ny nampanantenainy Jesoa. Fa isan'ny nampiavaka ny fiarahan'izy ireo tao amin'io senakla io ny firaisan-tsaina. Nampiavaka an'izy ireo tao amin'io senakla io ny faharetana mivavaka. Ireo ry havana no fomba sy toetra mety tsara indrindra io manana mifandraisana ny fanahy masina, miray saina, maharitra mivavaka. Naiza naiza misy fiombonam-po, naiza naiza misy faharetana mivavaka, naiza naiza misy fiarahana mivavaka, dia tena sitraky ny fanahy masina sy manome fanomezana. Masinda Ambroise moa no teny tahaka an'izao hoe samihafa ny vavaka ataon'olo tokana sy ny vavaka ataon'olo maro, fa raha ianao ihany no mivavaka ho anao, ianao ihany no mivavaka dia vavak'olo tokana izay, fa raha miaraka amin'ny maro ianao dia ny maro ihany koa mivavaka ho anao. Tsika reto izao asa misy 1 na 2 ny tsirairay zany mivavaka ho ahy, ny tsirairay amin'ireo mivavaka ho anao, ka samihafa ny mivavak'olo tokana sy mivavak'olo maro. Tena ilaina zany firaisan-kina izany ry havana mba hahazoana amin'ny fanomeza amin'ny fanahy masina, ary mampatsiahy antsika masindazan'i Chrysostome, ray amin'ireo aba ny fiangonana na ny père de l'église, fa ny vavaka imbonana ozy no fomba tsara indrindra iomanana amin'ny fiavian'ny fanahy masina. Ataontsika izany amin'ny fanaovantsika ny neuvaine amin'ny fiandrasana ny fanahy masina na ny fanaovana ny tridium. Amin'ny mahafiangonana kristianina antsika, ahoana ary no ahafahantsika mamboly izany firaisan-kina izany ankehitriny? Mankalaza ny andro amin'ny fifandraisan'ny mpiarabelona isika izay mpikirakira ny tambajotra sosialy, ahoana no ahafahantsika mamboly izany firaisan-kina izany? Tsy maintsy miara mivavaka isika, mizara ny fiainantsika ary mifanohana amin'ny diantsika amin'ny finoana. Ka mova isika maharitra miara mivavaka tahaka an'ireo mpianatra voalohany
mba hanovozana herim-po sy fahazavana, hanovozana fahazotoana sy fahafoizan-tena. Nampanantenain'i Kristy ny fanahiny hanampy atsika. Fa moa ve isika manaiky ho tarihany sy miara-miasa aminy amin'ny asantsika rehetra izay akinina amintsika, na ino izany na inona, moa ve isika manaiky ho tarihany fanahy masina sy ara-iasa aminy. Fatao amin'io sy anankileo ihany koa entsika tamin'ny vaky teny teo dia zava-dehibe manamarika fa teo anivon'ny mpianatra niaraka tamin'izy ireo ihany koa i Maria sy ny vehivavy sasany. Ary tamin'ny evanjely moa dia ny Mariana mihitsy hoe Maria reny Jesoa, fa ilay vehivavy sasany tsy mba lazaina ny anarany hoe izy ireo. Tia nambara amin'izany ry havana dia ny andraikitra sy ny anjara toeran'ny Masin'i Maria eo amin'ny tantaram-pamonjena. Masin'i Maria dia hitantsika amin'ny fanombohan'ny evanjely nosoratan'ny Masindaliko tamin'ny fitantarana ny lazan'ny anjely azy ho ren'ny mpamonjy sy ny nanikeny ampitiavana an'izany. Maria ihany koa dia hita eo amin'ny fanombohan'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly, tahaka ny vakiteny voalohany izay vakiana tamintsika teo. Ary Maria ihany koa dia mbola hita eto am-panombohan'ny fahaterahana sy ny fiainan'ny Eglizy. Ary ny konsila Vatikanina faharoa moa ao amin'ny Eglizy fahazavan'izao tontolo izao ny laharana 750 dia mampianatra antsika fa i Maria dia modely amin'ny finoana ho antsika rehetra. Teo amin'ny terahan'ny fanahy masina ny Eglizy i Masin'i Maria, ka mba mangataka ny vavaka Masin'i Maria ve isika androany ny Eglizy ankehitriny ary androsoany ny Eglizy, hitantana ny Eglizy sy hananantsika fona apôstôly. Ohatran'izany koa isika izay mpikirakira ny tambajotra sosialy mba mangataka ny vavaka tao Masin'i Maria ve isika mba handroso araka ny sitrapon'Andriamanitra tokoa ny asa ataontsika. Tsy tokony ho adinointsika mihitsy ry havana ny anjara toeran'i Maria eo amin'ny tantaram-pamonjena, ary ohatra ho antsika izy amin'ny fandraisana an'i Jesoa sy mampitaka mizary izany amin'ny hafa. Renintsika sy ren'ny olombelona rehetra izy. Amin'izao vanim-potoana fiomanana amin'ny Pentekote izao ry havana dia aoka isika hitodika ny aminy mba hanampy antsika handray mifanahy masina amin'ny fomisokatra. Izay ny teboka voalohany tiako hifampizarana amintsika ny hoe mivavaka. Ny teboka faharoa dia mikasika ny hoe fijaliana. Fijaliana miaraka amin'ny Kristy, fa araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra teo koa dia tsy misaraka ny fijaliana sy ny voninahitra. Hoy indrindra Jesoa mivavaka hoe raiko, tonga ny fotoana me voninahitra ny zanakao mba hanomeza ny zanaka voninahitra anao. Sarotra ho amin'ny mpianatra ry havana, ary sarotra ho antsika ihany koa no mahazo an'izany teny izany, satria ahoana tokoa moa no ahafahana mampiaraka ny voninahitra sy ny fijaliana. Atao zahatra mifanohitra. Ahoana no ny iarahan'ny fijaliana sy ny fahafatesana sy ny fiainana. Ny voninahitra Jesoa dia tsy voninahitra eto tany, fa ny azo fijaliana sy ny fitsanganany amin'ny maty. Eo ry havana no isehoany ny fitiavan'Andriamanitra tanteraka, ka eto dia mivavaka i Jesoa mba hatanteraka izany. Araka ny teto dia mizara roa ny vavaka nataon'i Jesoa. Ny iray ho azy ary ny iray ho an'ireo izay nomena azy, dia tsy izy izany fa mpianatra. Isika ihany koa izany. Ary raha henontsika ny vavaka nataony teo dia ambetindresaka Jesoa mihitsy isika. Asisiny ao amin'ny ray isika, asisiny ao amin'ny trinité masina. Hoy Jesoa hoe mangataka ho azy ireo aho. Tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho, fa ho an'izay nomena ho aho. Satria anao izy ireo, fa anao izay arehetra, ary ahy izay anao rehetra, ary nahazo voninahitra tamin'izy ireo aho. Jereo fa tena asisy Jesoa ao amin'Andriamanitra trinité masina mihitsy isika. Ny tsirairay amintsika, izaho
ianao vasa moa raha mba tsapantsika ny fetefany zany vavaka Jesosy zany a amin'ny tenantsika hoe zatriany zany a ao amin'ny sainy sy ny fony ao amin'ny eritreriny ary asisiny ao amin'ny fitiavany ray. Reto mpianatra reto koa mantsy ry havana no niaraka taminy ary mbola izy ireo ihany a no mpanohy ny asa fitoriana efa natombony. Akinny amin'ny ray izy ireo a mba ho arovany amin'ny ratsy sy ho afaka hijoro vavolombelona ny fiambonana sy ny finoana ary ny fitiavana. Ka itsika ihany koa raha asisy ny ampiamboniny amin'ny trinité masina dia ho arovany amin'ny ratsy, ho arovany amin'ny fisaratsarahana. Tsy ho azy ireo ihany anefa mivavaka nataon'i Jesosy, tsy ho an'ny mpianatra ihany zany, fa ho an'ny eglizy ankehitriny koa dia mbola ankininy amin'ny ray ihany koa mba ho vavolombelona marina tokoa, mba ho voaharo amin'ny ratsy, mba ho voaharo amin'ny fisaratsarahana. Ho ihany mivavaka Jesosy teo hoe omey voninahitra ny zanakao mba hanomezany zanaka voninahitra anao. Ny manome voninahitra an'Andriamanitra ry havana dia manantanteraka ny sitrapony, manaiky azy, ny manolo tena ho azy ary ny maty ho azy mihitsy azy. Ny fangatahan Jesosy eto a dia miantso ny ray sy mitalao aminy mba hampiditra azy a amin'ny lalan'ny fijaliana, mba ahafahan'i Jesosy manome voninahitra n'Andriamanitra ray. Ka ny dikan'ny tenin'i Jesosy hoe manome voninahitra ny zanakao mba ahafahan'ny zanaka manome voninahitra anao dia hoe ome ho herim-po ny zanakao, hanatanteraka ny sitraponao, meo finiavana, meo fitiavana. Ka zany koa tokony ho angatahantsika hoe mba ahafahako manome voninahitra anao, meo voninahitra, inona io? Meo herim-po a, meo fitiavana, meo fanetretena, meo alemem-panahy. Fa amin'izay a tanterako ny sitraponao. Jesosy moa tadiditsika tamin'izy alohan'ny ijaliany nangataka tamin'ny ray hoe ray eo, raha azonao atao dia esory aminy ity kapoaka ity, nefa aoka ny sitraponao no tanteraka fa tsy niahy. Nanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra Jesosy mba ahafahany manome voninahitra azy. Inona moa ny dikan'izany rehetra zany ry havana? Rehefa manonona sy mira ny voninahitra isika mba azontsika ve ny dikany, sady manao tsy anjery fotsiny tsika na mihira fotsiny hoe mahafinaritra ny hira dia manome voninahitra n'Andriamanitra, fa tena mba azontsika ve ny dikany hoe manome voninahitra n'Andriamanitra. Fa misy ifandraisany amin'ny ataontsika io, amin'ny fanoloran-tenantsika, amin'ny fanetretenantsika, amin'ny alemem-panahintsika. Jesosy dia mampianatra antsika fa ny voninahitra sy ny fijaliana dia tsy dia mifanatotra, famatotra akaiky. Tao amin'ny mivavaka nataony dia niangavy tamin'ny ray izy mba hanome voninahitra azy amin'ny fotoana ijaliany. Ny katesezan'ny fiangonana katolika ao amin'ny laharana fa 200 dia mampatsiahy antsika fa anisan'ny planin'Andriamanitra ho amin'ny famonjenantsika izany fijaliana izany. Amin'ny maha-kristianina antsika dia antsoina isika hiaina an'izany zava-misy izany. Fa tsika matetika rehefa mahita ny azy fijaliana dia mandositra, nefa raha mandositra tsika vao maika tratrany. Fa natao hiatrika an'io tsika, tsisy hitady fijaliana akory. Ary raha manontany azy hoe hatsangano hoe ny tanana izay mbola tsy nare fijaliana angamba tsisy anangana. Za koa tsy manangana. Fa samy mahatsapa an'izany tsika. Masindazan'ny Delacroix ny teny tamin'izao, teny tahaka an'izao izy. Satria nisy olona mba niteny taminy hoe tena tsy zakako tsony ny fiainana, te hamono tena, mijaly. Fa ozy hoe ianao ve mba afa nianatra tany amin'ny sekolin'ny fitiavana? Taitra ilay olona, aiza izany sekolin'ny fitiavana izany? Mba teo any fa sao dia izany no mety vahaolana. Teo izy ao amin'ny sekolin'ny fitiavana. Raha makao ianao, tsisy fetra ny fisoratana anarana. Manao inscription raha mampiditra zanaka any amin'ny sekoly rehefa tapitra ny inscription fisoratana anarana dia tsy mandray tsony. Fa ao amin'ity sekolin'ny fitiavana ity
tsisy fetra ny fisoratana anarana ka tongava fa mbola tsy tara hoy izy. Mahafinaritra mihitsy ny teneniny Masindazany de Lacroix amin'izany. Tsisy fetra ny fisoratana anarana fa tongava fa mbola tsy tara. Amin'ny inscription na mandritra ny fianarana misy écolage, misy frais ny inscription, fa ato izy tsy misy an'izany fa faharetana no ilaina. Faharetana no ilaina. Ka io ny fijaliana io miaraka amin'ny Kristy, izay no ahafahantsika manome voninahitra an'Andriamanitra. Ny fahatelo farany zany dia mikasika indrindra ny fitiavana. Ny fiainana mandrakizay sy ny fitiavan'Andriamanitra. Ambaran'i Jesosy amintsika fa ny fiainana mandrakizay dia ny fahalalana an'Andriamanitra marina sy Jesosy Kristy. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala anao ray any Andriamanitra marina sy Jesosy Kristy ilay nirahanao. Tamin'ny evanjely ny rahantsika nandray teo moa io amin'ny 7:17. Io fahalalana io dia tsy voafetra amin'ny fanazavana tsotra fotsiny, fa amin'ny fifandraisana velona sy mahavitrika amin'ny ray sy ny zanaka. Ny fiainana mandrakizay dia tsy fiainana fotsiny aoriana amin'ny fahafatesana, fa ny fifandraisana velona sy fahalalana an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia n'izao. Matetika atsika rehefa hoe fiainana mandrakizay dia reo ambadika ny fahafatesana zany, rehefa maty zany dia misy ny fiainana mandrakizay miandry atsika. Eo zay. Fa ty fiainana mandrakizay ty dia efa manomboka dia zao ny sahady. Manomboka dia n'izao amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra sy amin'ny Jesosy Kristy. Mampatsiahy antsika ny Papa François ao amin'ny fanentanany ao amin'ny hafaliany vaovao mafaly ilarina fa 7:20 fa izany fitiavana izany dia tsy maintsy aseho amin'ny alalan'ny fanoloran-tena mivaingana eo amin'ny fiainantsika sy eo amin'ny fiarahamonina misy atsika. Ka ny angatahana ampino izay efa mahalala ny fitiavan'Andriamanitra dia ny fiainana io fitiavana io. Fiainana io fitiavana io ho lasa fitiavana ary zara fitiavana. Afoy hatramin'ny fanomezana ny aina ho an'ny hafa aza. Ry havana, efa manomboka ao amintsika ve ny fiainana mandrakizay. Dia tsy ino izany fa fahalalana ny fitiavan'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy. Ny fitiavana ny ray sy Kristy, aoka tsika anontany tenany amin'io. Ndrao ary atakalontsika fitiavan-tena ny fitiavana ny ray sy ny fitiavana an Jesosy Kristy. So dia atakalontsika ny fitiavam-bola, so dia atakalontsika ny voninahitra, na atakalontsika ny hafinaretan'ny nofo. Ndrao ka atakalontsika ny fanaratsiana ny hafa, fankalana, fanendrikendrehana, na fahansoram-potakolona, na hatezerana, na valifaty. Hita mantsy ny endriky izany fisehoan-javatra izany indraindray amin'ireny tambajotra sosialy ireny. Mova isika amin'izao tontolo izao efa vavyolombelona ilay ihany ten'Andriamanitra. Moa ve ampintsika ny olombelona halala azy sy ho tia azy? Tsy ampy ny hoe za mahafantatra an'Andriamanitra ray sy mahafantatra an'i Jesosy Kristy, fa manana diditsika no mibate amin'ny raitsika ary voahiraka hampalala ny olombelona an'Andriamanitra ray ary ho tia azy, mba hanana ny tena fiainana mandrakizay. Ho antsika izay mpikirakira ny tambajotra sosialy, moa ve izay ataontsika rehetra mba manampy ny olombelona hahalala an'Andriamanitra sy ho tia azy, mba hananany ny tena fiainana mandrakizay. Azadino fa ny asantsika tsirairay, ny fitenintsika tsirairay ary ny toetrantsika tsirairay raha feno fitiavana dia ho tahaka ny Jesosy, ho mpitondra fifaliana sy fanantenana, ho mpitondra fihavanana sy fiadanana tahaka ny Jesosy.
ka anambara ny tontolo iainantsika hoe miavana amin'Andriamanitra, izay andrasan'ny zavaboary rehetra. Ary mampatsahana izany moa ny taratasy ny soratan'ny Masindapaoly ho an'ny Romanina ao amin'ny 7:7 izay manao hoe fa indrakindrafana behanina ny zavaboary rehetra miandro fatratra ny ampisehoana an'ireo zanak'Andriamanitra. Midika izany fa tsy ho an'ny olombelona ihany ny asa ataontsika kristianina, ny fampisehoantsika, ny fampafantarantsika hoe ny ray sy Jesosy Kristy tompontsika, fa ho an'ny zavaboary rehetra ihany koa. Jesosy Tompo, ataovy tena latsaka ao am-ponay, fa ny mahalalana aho sy mihinana aho ary tianao no tena fiainana mandrakizay. Ary ampio izahay ahizara ny finoanay sy ny fitiavanay, mba hahasambatra ireo ifaneraserahanay eo amin'ny fiainanay. Amen. Miaraka amin'ny tsanganary isika mianakavy hanonona ny fihekam-ponontsika. Izao mihinan'Andriamanitra tokana, ray mahefa ny zavatra rehetra, ary ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra, na ny hita maso na antsika. Izaho mino an'i Jesosy Kristy tompotokana, zanakalahy tokan'Andriamanitra, nateraky ny iray talohan'ny taona rehetra. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana. Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina, nateraka izy fa tsy natao, ny ray fomba amin'ny ray, ary izy nahariana ny zavatra rehetra. Isika olombelona sy mifamonjenantsika no nidiny avy any an-danitra, ary nakanofo tamin'ny Maria Virjina izy, no nery ny fanahy masina, ka tonga olombelona. Nofatsihana tamin'ny hazojaliana ho antsika indray koa, tamin'ny andro ny Pôntsy Pilata, nijaly ary nalevina. Nitsangako velona tamin'ny andro fahatelo, araka ny voalaza ny soratra masina. Niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'ny ray. Mbola ho avy amboninahitra indray, hitsara ny velona sy ny maty, ary tsy hanapata-perana amin'ny fanjakana. Izao mino ny fanahy masina, tombotsy loharan'ny aina, avy amin'ny ray sy ny zanaka, hitsaona sy miamboninahitra, miaraka amin'ny ray sy ny zanaka, ary niteny tamin'ny vava amin'ny mpaminany. Izao mino Eglizy, ray, masina, katolika, apostolika. Izao makatombo-bateny tokana, ny fanalana ny fotana, ary izaho miandra-tsingana amin'ny maty sy ny fiainako avy. Amen. Ry kristianina havana, eto amin'izao tontolo izao isika, ary mila antsika izao tontolo izao, satria isika no manohy ny asa famonjena nataon'i Jesosy Kristy, koa mangata mba hampiasa ireo fiasana sy hery natorony antsika, dia ny fivavahana sy ny fomba fiombonam-pijaliana aminy, ary ny finoana omba hampitiavana. Ny fiverenan-kira ataontsika manelanelana ny ranom-bavaka. Ray eo tianay ny zanakao ka tsy njovy izahay. Tsy eto amin'izao tontolo izao i Jesosy fa ny Eglizy ny navelany hanohy ny asa-pamonjenana tompony, koa angatao ny fanahy masina hanampy azy lalandava, ary mivavaha indrindra ho an'ny pretra mba ho tena mpitondra an'Andriamanitra eo ampifaneraserana amin'ny olombelona izy. Manana didy
anory izay ampiray sy ahasambatra ny olona ireo mpitondra ranofo koa mivavah ho azo mba anazavan'Andriamanitra ny sainy fahalalana azo antoka hatongavana amin'izany i Kristy sy ny evanjelina. Mivavah ho an'ny mpiasa tany rehetra indrindra amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana mba ho ambin'Andriamanitra izy ka hatsara amin'ny fiveloman'ny zanak'olombelona ho mendrika kokoa ny mahazanak'Andriamanitra azy. Mivavah isika ho an'ireo mpisehatra amin'ny fitaovam-pifandraisan'ny mpiarabelona mba hanomezan'Andriamanitra azy ireo ny fahasoavana ahafahan'izy ireo manatotosana any andraikitra amin'izay ankinina aminy. Ary mivavah ho antsika tafangony eto mba ho samy vavolombelon'i Kristy isika fa mino azy ho iraky ny iray ka hizara ny finoana sy ny fitiavana azy amin'ireo manodidina atsika. Fianakaviana anankiray misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny soazony ary mbola mangataka fahasalamana hatrany. Mangataka amin'Andriamanitra mba ho ahafahany amin'ny gejany ratsy sy ny asany ratsy rehetra irakoto vao Ranjanirina Rantary Vololo-Mampionina Sandra Beatrice Rasoana Tenaina Clarisse. Ary mangataka vavaka ihany koa ny tovolahy anankiray izay ao anatin'ny famoizam-po mba ambomban'Andriamanitra ny fanahy masina izy anana fanantenana sy finoana amin'ity fiainana ity. Ary ho andretaovantsika izay nodimandry mon père Rémy Albert, mon père Paul Louis Rafanomezantsoa, mon père François de Paul Rakotondrasolo, mon père Odilon Zéphérant Razafimanantsoa, ma sœur Sandrine Boudomanitra, ma sœur Léa Raharsoa, Jean-Paul Rakotoarvony, Myriam Ravomalala, Solofilala, Martha Ranjeva, Antrarsoa Marie Clémence Rakotomanana, Michel Marie Bonaventure Rakotomalala. Ry Jesu Kristy Tompo, ray soary akambano amin'ny vavaka ataonao ny fivavahanay, mba ho voninahitra ao ny fiezahanay, ary toano izahay aharitra mivavaka sy mitory ny anaranao amin'izao tontolo izao, fianao velona sy manjaka mandrakizay mandrakizay. Amen. Tonga eo amin'ny fizarana faharoa isika dia ny fankalazana ny Eucharistie. Ka anomboantsika azy ny rakitra izay endrika andraisantsika mivantana amin'ny sorony Kristy.
ny hira entitsika anatanterahana ny rakitra ao amin'ny firana vavaka sy hira takila 7:500 firana asina takila 7:90. Mina
amin'ny fanolorana nyreto izahay ho ariray eo. Hitantsika amin'ny firana asina takila 2:700. Jesus Christi musi divayane numbaetina eto bauvautenani bauvaurani Gesù. Gesù Christi musi divayane numbaetina eto bauvautenani bauvaurani Gesù. Rivavaka sy amenakavy mba hankasitrahan'Andriamanitra ray mefa ny zavatra rehetra ity sorona atolotro sy atolotra reo ity. Raisiny tompoaneso natolotry ny tananao anomezana tera sy voninahitra ny anara ary koa nasoavana antsika sy ny eglizy masina manontolo. Mba raisory tompo ny vavaka matolotra ataonay mpino ka izao fanompoa mpivavahana femy fitiavan'izao ane ahatongavanay any amin'ny voninahitra any an-danitra amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Ombantsika mianakavy aneny tompo utanteraka tokoa any isa asandrato ary ny fo rehefa ny amin'ny tompony fona isa
rarenkasitrao ny tompo andriamanitsika. Mendrika sy rariny tokoa ary mety sady mahavonjy ny misaotranao lalandavatra izatraiza ary tompo ray masina. Andriamanitra mahefana ny zavatra rehetra sy mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Fa no nitsangako velona izy dia niseho tamin'ny mpianany rehetra ary nisonitra any an-danitra teo imasony mba hampiombona anay amin'ny maha-Andriamanitra azy. Ka nozo hafaliana lehibe amin'ny mpaka izao dia mety hakaravonina ny tany tontolo ary ny hery any ambony sy ny anjely dia mihira sy mankalaza amin'ny voninahitra ao tsy mitsahatra manao hoe masina tokoa ianao raha iloharano ny fahamasinana rehetra ka ndreto izay tafavory eto anatrehanao miombona fanahy amin'ny eglizy manontolo mankalaza ny andro masina nametrahany zanako lahy tokana tomponay eo anilanao be voninahitra nofo mora simba mitovy aminay ilay nalay ny kambana aminy ka izy hatramin'izao dia mipetraka eo ankavananao Andriamanitra rainay ko mianto aminao zahay ary tsandro fanahinao toy ny andolo lanitra anamasina reto fanomezana reto ka ho zary vatana sy rany Jesosy Kristy tomponay fa tamin'izy efa tolotra ijaly ka nanaiky sitrapo dia nandray mofo ary nisaotra nizarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ny ety anareo fa vatako ity atolotra ho anareo. Toy izany koa ny avy ny sakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotra indray ary nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ny ety anareo fa kalisy misy narahako ity raha iorena ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay alatsaka ao anareo sy ho an'be sy maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahatserovana.
kitsalenao mba nafaka na ye naiky sambony kitsalenao nafaka na ye naiky mifahafatesane amelona na ye naiky mifahafatesane amelona na ye itsangako fely mindray anao mba hoe sy aine itsangako fely mindray anao mba hoe sy aine nandefa mifanay masine mazanaka na ye nandefa mifanay masine mazanaka na ye iany mahatsiaro ny zanakao maty sy nitsangako velona izahay ka tolotra ianao riray ny mofantoko ny fiainana sy ny kalisy antoko ny famonjena ary velom-pisaorana izahay fanaiky anao mendrika ijory eto any lohanao sy anao fampompivavahana aminao ary mitalao an-tanandroa izahay mba hatambatra ny fanahy masinao iray fa miembona anjara amin'ny vatana sy narahany Kristy. Tsarovo iray ny eglizinao melopatra ny eran-tany ataovy izay alavoray azy amin'ny fitiavana miaraka amin'ray aman-drenay ny Papa Léon fa 440 ny arsevekanay Jean Dieu Dieu Raoelson ny vekam-panampy mamiarso modeste ny mpanao raha masina rehetra. Dia tsarovy ihany koa ro avanay rehetra efa nodomandry nananteny tsangako velona sy rehetra ny aloha lalana anay mba raisy izy rehetra ahita ny fahazavany ny tavanao. Mba mindrafo izay rehetra momendrika mbola anjara amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny Masin'i Maria Virjina ren'Andriamanitra, Masindahy Josefa vadiny masina, ny apôstôly sambatra ary ny olo-masina rehetra izay nahita sitraka taminao tetỳ an-tany ary araka idera sy ankalazanao hony izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao. Amin'ny alalany sy miaraka aminy ary eo aminy ry Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra, ianao avokoa amin'ny fanahy masina ny haja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Manafanay amin'ny ratsy rehetra rirayo ary mba feno fiadananao ny andro iainanay engany omba nindrafonao izahay ka sady ho afaka mandrakariva amin'ny fahotana no ilamina tsy ho azy tepitepina tsoinana tsoinina
eto ampiandrasana ny asambarany nampanantenainao sy ny fiaviany Jesosy Kristy mpamonjy anay. Fatao ny fanjakana sy ny hery, fatao ny voninahitra, anao mandrakizay. Ry Jesosy Kristy Tompo, ianao nilaza tamin'ny apôstôlina hoe fiadanana no avelako anareo no fiadanako nomeko anareo. Aza mifatana injerena fa ny finoan'ny eklizinao ka ho sitraka ao anie ny ampiadana azy sy ampiray azy araka ny sitraponao, fianao velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Mombantsika mianakavy mandrakarivane ny fiadana ny Tompo. Aokarany ao ampabe maso isika fa miavana ao amin'ny fiadanan'i Kristy. Sana kujinanji ama
ity zanak'olon'Andriamanitra inty ilay manala ny faotany zao tontolo zao sambatra izay vantsony zanak'ondry amin'ny fanasany. Ny antsa entintsika andraisana ny tenan'i Jesosy Kristy. Ry Jesosy mofinaina, hitantsika ao amin'ny firana asina takila 1:7. Tohizatsika ny antsa tianay ianao ry Jesosy ao amin'ny firana vavakasira takila 8:5, firana asina takila 2:100.
Jesu. Tianai ianao ry Jesu, mampiomponanay, mampiavananay aminiray. Legenti fiadananao ry Jesu tomponay, faniarany sakafo taminy mpanoty anao, izy reny hoy ianao no hitrona tongavanao, henane utsampanay familanao tokozahay. Familanao tokozahay, tianay ianao ry Jesu. Tianay ianao ry Jesu, mampiomponanay, mampiavananay aminiray. Ry fanahin'i Jesoa amasino aho, ry vatan'i Jesoa, ry ran'i Jesoa, ry rano nivoaka tamin'ny lanovoan'i Jesoa, ry fijalian'i Jesoa, ry Jesoa tsara fo, afenao anatiny ferinao aho, aza vela isaraka aminao aho, arovy amin'ny asomparany fahavalo aho, atsoy amin'ny andro afatesaka ao, ary asavakany aminao aho, mba hiaraka kalazanao amin'ny olo-masina mandrakizay. Amen. aoky isika fafaka mba ianao ivavaka izahay ry Andriamanitra mpamonjy anay io, engane izao sorona masina izao azonay toky fahotanteraka ao amin'ny eglizy ratsambatan'i Kristy izay afototosa rahateo ao amin'izy filohanay, fa izy velona sy manjaka amin'ny taona rehetra mandrakizay. Ny fiainana mandrakizay dia ny mahalala an'Andriamanitra. Amin'izao alahady fafito, alahady fara fankalazana ny paka izao, dia ny fibajinana ny fiainana mandrakizay no anetana ny eglizy antsika hivavaka momba ny fifandraisana amin'ny mpiarabelona. Fitiavan'Andriamanitra antsika izany, ko andeha hisaotra azy isika amin'ny alalan'ny antsa, ankalazaina ianao ry tomponay io.
Son Excellence Monseigneur Jean de Dieu Ravelson, archevêque d'Antananarivo. Révérend Père Marcel Ranivmanal, secrétaire général ny fivondronam-beny évêque, misahana ny fifandraisana. Révérend Père Nicholson Avitriniaina, chancelier eto anivon'ny archidiocèse n'Antananarivo. Révérend Père Abdon Rafidson, aumônier ny fifandraisana eto anivon'ny archidiocèse n'Antananarivo. Révérend Père curé ny paroisse ny Masinda Josepha Mamasina, ianareo pretra tonga etona, ianareo religiose lehilahy sy vehivavy rehetra. Andriamatoa filohan'ny filan-kevitra amin'ny fitantanana vahoaka an'Andriamanitra eto anivon'ny diocèse n'Antananarivo. Ianareo ao anivon'ny voamerany fifandraisana eto anivon'ny diocèse n'Antananarivo. Ny filan-kevitra pastoraly eto anivon'ny paroisse Mamasina sy ianareo filan-kevitra pastoraly rehetra tonga manatrika etona. Ny fikambanana masina sy ny voamerana asa rehetra mandrafitra ny fiangonana. Ianareo mpisehatra eo anivon'ny haino aman-jery rehetra tonga manatrika etona. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Tonga eo amin'ny fandraisam-pitenenana isika izao, ka toy izao ny fandaminana amin'izany fandraisana ny fitenenana izany. Hitondra ny fitenenana voalohany amintsika eto, i Révérend Père Abdon Rafidson, aumônier ny fifandraisana eto anivon'ny diocèse n'Antananarivo. Manaraka azy eo ny filohan'ny filan-kevitra ny fitantanana vahoaka an'Andriamanitra eto anivon'ny diocèse n'Antananarivo. Ary ny andrain'ny fitenenana fahatelo, i Révérend Père Marcel Ranivmanal, secrétaire général ny fivondronam-beny évêque, misahana ny fifandraisana ary mamarana ny fitenenana ny ray aman-drenitsika Monseigneur l'archevêque. Koa mampandrosanao a Révérend Père aumônier hitondra ny fitenenana. Nde misaotra betsaka nanolotra ny fitenenana lafiny roa no ifampizarana amintsika aminakavy a. Adity rehefa fotoana tahaka izao no manao amin'ny famitinana ny afatry ny paparay masina mikasika ny andro fankalazana indrindra ny fifandraisan'ny mpiarabelona zay nivoaka tamin'ny faha-efatra amby roapolo janoary enina amby roapolo sy roa arivo a tamin'ny fetin'ny Masinda François de Sales izay sogna be deaibe Madame Frideline nampandrindra ny fifandraisana eto amin'ny diocèse a nanao an'ity famitinana ity. Manentena antsika mpikirikira amin'ny fitaovam-pifandraisana ampapaleon faha-efatra amby folo amin'ity afatra ho an'ny andro maneran-tany faha-enimpolo ho an'ny fifandraisan'ny mpiarabelona ity mba hiaro ny asy ny endriky sy ny feon'olombelona manoloana ny fivoaran'ny teknôlôjia indrindra fa amin'ny fampiasana ny saina voatr'olombelona, intelligence artificielle. Nampitondrain'ny lohateny hoe mitandro ny feo sy ny endriky ny olombelona izany afatra ho antsika izany. Toetra masina nomen'Andriamanitra antsika olombelona ny endrika sy feo. Io no mamaritra ny maha izy azy ny olombelona tsirairay ary fototry ny fifandraisana marina. Tsy ny vokatry ny rijakajy algoritma ny olombelona fa manana fiantsoana manokana hifandray amin'ny alalan'ny fitiavana. Noho izany ny fitanaroana ireo toetra roa mampiavaka ny olombelona dia fiarovana ny taratry ny fitiavana sy ny endrik'Andriamanitra ao amintsika. Maro ny loza mitatao sy efa teraka ny teknôlôjia sy ny saina voatr'olombelona ka hoy ny Papa Léon faha-efatra-polo raha tsy hitanisa afa-tsy reto isika. Voalohany, fahaverezan'ny fahaiza-manadiady, mampiena ny fahaiza-mitsikera, ny famoronana ary ny fahalalana lalina ny fiankon'ny andoha be fahatany amin'ny intelligence artificielle. Faharoa, ny fifandraisana osoka mamitaka ny olona indrindra ny marefa ary manolo ny fifandraisana mivantana amin'ny hafa ny fampiasana robot sy ny fankanatahaka ny fihetseham-po. Fahatelo, ny fandisona ny zava-misy afaka mamorona sary sy feo osoka deepfakes manaparitaka fitsarana ny tendrony ary mampitombo ny fitsaratsarana eo amin'ny fiarahamonina ny intelligence artificielle. Fahaefatra, fifehezan'olombitsy eo am-pelantanan'ny orinasa vitsy izay afaka manodikodikona ny tantara sy ny fihetsiky ny mpanjifa ny erigoavan'ny teknôlôjia. Miatrika fanamby lehibe sika mba hitondrana ny mahaolona, hitandrona ny mahaolona. Ilaina ny fifanarahana mifototra amin'reto teboka telo reto. Voalohany, fandraisana andraikitra. Tokony mangarahara ny mpamorona ary ny mpanao lalàna kosa dia hiantoka ny fanajahana ny fahamendren'ny olona.
tsy maintsy manavaka mazava ny sanganasan'olona sy ny vokatry ny intelligence artificielle ny haino amanjery. Faharoa, fiaraha-miasa. Mila ezaka iombonana avy amin'ny mpanao gazety, mpampianatra, mpanakanto ary mpanao politika mba ametrahana rafitra fiarovana ny olom-pirenena nomerika. Fahatelo, fanabeazana. Lahara-pahamena ny fampianarana ny abidian'ny haino amanjery sy ny intelligence artificielle amin'ny ambaratonga rehetra. Izany dia mba nanana saina mahay ny tsikera, mahay manavaka ny marina sy ny osoka, ary tsy ho tonga mpanjifa bady fotsiny. Hofehiny ary hoy ny papa, tokony hijanona ho fitaovana manampy ny teknôlôjia tokony hijanona ho fitaovana manampy ny teknôlôjia toy ny intelligence artificielle, fa tsy hanolo ny fifandraisan'ny olombelona. Koa andeha ary sika iraidia sy ombonezaka hitandro ny endrika sy ny feo ho fitaovam-pifandraisana marina eo amin'ny olona sy amin'Andriamanitra. Zay ny fitiny afatry ny papa Léon faha-14 mikasika ny andro amin'ny fifandraisana. Fa amin'ny adidy tompon'andraikitra ny tena no anaovana nyity teny ity indray. Son excellence monseigneur Jean de Dieu Rawelson arcevêque n'Antananarivo, tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorantsika Andriamanitra fa totosa soamantsara ny fankalazana teto anivon'ny diocèse ny andro maneran-tany ny faha-80 ho an'ny fifandraisan'ny mpiarabelona. Ny asa foana sika raha sy teo ny fitantanan'izy Andriamanitra ka voninahitra ny eo azy anio ary mandrakizay. Manaraka izany dia misaotra betsaka anao excellence amin'ny fanaovanao zokona didy eo anatrehan'ireo andraikitra maro sahanina izay sahaninao eto amin'ny diocèse sy manera amin'ny eglizy manontolo. Tamin'ny fanatrehana sy ny fitarihinao izao fankalazana izao. Mivavaka ho anao zahay mba hanananao ny fahasalamana hiatrehanareo adidy sy homban'ny fanahy masina amin'ny atao rehetra ny enao. Isaona toy izany koa ianao mon père Marcel au monnaie nationale amin'ny fahafoizana fotoana manome voninahitra izao fionana izao. Misaotra betsaka manokana ny mon père Modeste curé eto amin'ny paroisse Masinda Josepha Mahamasina miaraka amin'ireo pretra vicaire sy ireo filan-kevitra manontolo mamoa varavarana sy nanaiky isahirana tamin'ny fandraisana izao fotoana izao. Noraisinareo zokony ho zava-dehibe tokoa izao. Tsapanay izany tamin'ny nandovanareo ny fandaharana mahazatra eto amin'ny paroisse mba hanosangadinana ity fankalazana ity. Omban'Andriamanitra ny fitahinana ianareo amin'izay rehetra atao. Misaotra manokana amin'izany amin'ny chorale Odam Onjan-drafitra, chorale eto amin'ity paroisse ity, amin'ny fanafanana hatramin'ny voalohany amin'ny mandraka ankehitriny sy hatramin'ny farany. Isaorana manokana ianao mon père Nicholson chancelier tamin'ny vela-kevitra mafonja nanasongadinana fitsipitondratena ataon'ny eglizy mikasika ny fomba hiatrehana ny saina voatr'olombelona. Misaotra nandrimbona tamin'ny fotoananao nanomanana izany dinika lehibe izany. Misaotra an'ireo izay nifarimbona andro aman'alina mba hatomombana ity fankalazana ity teo ambany fitarihan'ny mpandrindra madame Frideline sy ireo niasa mangina antoko ny fahatotosana ity andro ity ihany koa. Sarobidy ho an'ny eglizy ny hevitra amin'ny fampizarantsika teto. Amin'izany, hoy ny Papa Léon faha-14, tsy ny manajanona ny zava-baovao vokarin'ny nomerika akory no fanampy miandry atsika fa mitaridarana azy amin'ny fahafantarana ny fisian'ny toetra mifanohitra ho aminy. Anjaran'ny tsiraray amintsika ny manara-peo hiary ny olombelona mba ho toy ny namana tena azo ifampifararana tokoa ireo fitaovana ireo. Ao am-pon'ny Papa tokoa izany ka mbola ho resahany amin'ny fomba lalina amin'ny taratasy ensiklika voalohany izay ho avoakany amin'ity taona ity. Araka ny mpandinika ary moa ny mpanao matondra tsoratra ny gazety La Croix La France nivoaka omaly fa 12 ny volana Mai dia hoe nanantena ny olona fa hivoaka tamin'ny 15 ny volana Mai izany ensiklika izany. 15 ny volana Mai moa anniversaire nanoratan'ny Papa Léon XIII an'ilay ensiklika malaza antsoina hoe Rerum Novarum. Dia Léon XIV indray ity dia mieritreritra zany ny mpanara-bavao hoe amin'io fotoana io ihany koa no amin'ny Papa Léon XIV nilay ataontsika hoe ensiklika mikasika ny intelligence artificielle sy mikasika ny fandriam-pahalema fa saingy mbola hivoaka izy atoato. Ny Papa Léon faha-13 araka ny fampianarana nataon'ny ray aman-drenitsika tamin'ny vela-kevitra teo no mipapa tamin'ny vanim-potoanan'ny révolution industrielle taonjato faha-20 indrindra
ary ny papa Léon XIV no papa amin'izao révolution numérique zao dia izay no mahatonga ny hoe ao amponin'ny papa Léon XIV tokoa mikasika an'izany intelligence artificielle izany. Tsy hoe sandaina vola akory ny fitiavanao excellence raha mitodika aminao manokana amin'izao famaranana ny teny izao. Tsy hainy kosa entina manamarika ny fahankasitrahana avy aminay dia raiso excellence ny tolotra avy aminay fonay zanakao. Farany mirasoa antsika rehetra amin'ireo andraikitra raisina manome voninahitra an'Andriamanitra sy mankatoy ny eglizy. Ny fanahy masina anie hitagi-dalana antsika amin'izay rehetra ataontsika, hankahery sy hanome fahasalamana, hanototosana ny adidy rehetra. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Son Excellence, Monseigneur Rawelson Jean de Dieu, archevêque an'Antananarivo, dia ombanay manana ny fitanisana ny Antanatohatra, efa vita ny mpanotra fitenena tery am-piandohana fa mijoro etoana moa ny tenanay misolo tena ny FFVA ary mitondra indrindra ny tenin'ny vahoaka an'Andriamanitra eto amin'ny diocèse Antananarivo. Voalohany indrindra dia faly izahay miarahaba antsika mianakavy natratran'izao andro fa 80 maneran-tany ankalazana ny anamariana ny fifandraisan'ny mpiarabelona. Dia faly miarahaba manokana anareo ray aman-dreny izay mpitarika an'izany voameran'ny fifandraisan'ny mpiarabelona izany izay tarihanao ray aman-dreny ambonana, Son Excellence Monseigneur l'archevêque. Dia eto ihany koa moa ianao révérend père Marcel izay secrétaire général ny voameran'ny évêque momba ny fifandraisan'ny mpiarabelona. Eo ianao révérend père Abdon izay aumônier sy ianareo pretra aumônier mpanampy, ianareo religieuse, ianareo laïque, tononoko manokany madame Fredeline izay miasa manokana amin'izany fifandraisan'ny mpiarabelona eto amin'ny diocèse izany. Arabaina ianareo. Faharoa dia tsy adino miarahaba anareo rehetra izay misehatra sy miasa indrindra ao anatin'ny hainy vakijery, ao amin'ny tambanjotra serasera zany dia arabaina daholo ianareo. Ary ny farany dia isika mianakavy, satria isika mianakavy ilay mpiarabelona mifandray. Dia arabaina zany tsika mianakavy mariky ny fampiarabana, tsy aleo asitsika teka kely. Dia fohy kely moa ny fotoana teo tsy hoe fohy fa azo lazaina hoe tsy ampy ihany zany fa mbola nangetaheta izahay tsy afaka nametra-panontaniana sy fanamariana fa za tenako manokana zany zao dia mahazo tombony kely satria nandray fitenenana dia apetraka eto ilay izy. Ny zavatra tiako lazaina dia nareo afaka mamaly azy amin'ny fotoana mamety azy. Voalohany indrindra aloha ny ray aman-dreny archevêque tery ampanomboana ny zao eucharistie masina zao dia nanamarika izy hoe sarotra ny miatrika ny fifandraisan'ny mpiarabelona. Tena marina tokoa izany. Dia mamaky ny evanjely eo, ty amin'izay ilay zavatra petraka hoe asa avy eo mba mitombona le anahy. Mamaky ny evanjely tsika, ny evanjely androandro ohatra mbola tohizana le izy. Joany 7:12 andiny voalohany hatramin'ny faraiky 12 moa ny evanjely androany. Fahary amin'ny fahaefatra andiny 14 aty any milaza an'le hoe fa na dia eo amin'izao tontolo izao azy isika dia tsy tokony ho toy ny olon'izao tontolo izao. Zay le toyan'ny evanjely ao zany any amin'ny 14 any. Dia ny Romanina ihany koa zany 12 andiny 2 manamafy an'izany hoe ary aza manaraka an'izao tontolo izao. Dia raha nandray fitenenana zany teo dia za zany teneny io
anisan'ny fitaovana lehibe zany io a io evanjely io a sy tenin'ny soratra masina io a eo amin'ny romanina io zany hoe a tsika zany tsy tokony ho voahodin'izao tontolo izao fa mipetraka amin'ny maizy azy sika. Marina fa irany eto amin'izao tontolo izao tsika fa tsy olon'izao tontolo izao fa tsika no hanovan'izao tontolo izao. Dia ny famelabelara-kevitra nataon'ny révérend père Nicholson teo moa namaranany azy teo a dia hoe tokony ho mpanompo ny olona ny saina voatr'olombelona fa tsy ny olona indray a no lasa hoe hanompo azy zany. Zany hoe ny olona ny tanjona faratapony, izay ilay izy mopera, ny olona ny tanjona faratapony. Dia mankahery antsika rehetra zany a manamafy ny araba zany félicitation a ho anareo amin'ny voameran'ny fifandraisan'ny mpiarabelona fa dia totosa somatsara tena bien organisé isataona fa izay manatrika zany hatramin'izay a dia tena modely mihitsy nareo a amin'ny fanatotosana fionam-be ohatran'izao dia misaotra be dia be fa da na dia foy ary le fotoana dia anisan'ny nahazo zavatra lehibe izahay fa mangataka ihany a raha ohatra hoe misy fotoana afaka jerena zany mba satria izay le izy hoe fifandraisan'ny mpiarabelona le mpiarabelona ny tsika rehetra dia mba ho tafiditra tsara any amin'ny mpiarabelona any tsika ohatra hoe misehatra ve a any amin'le rafitry ny fiangonana hoe any amin'ny vikaria any a so dia mba misy tokony ampitanan'le izy any amin'ny district any enina hatrany amin'ny zanam-piangonana any maetaeta ihany zany fa eto moa ny ray aman-dreny a tsy mora manao an'izany fa mora kely ny teny azy fa manatanteraka sarotra fa dia saotra melohanareo eny ary fa dia amarana ny teny koa dia mirary soa antsika mianakavy dia samy ho tahin'Andriamanitra ho tratry mitsingeringerinana indray tsika rehetra misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Ny vahoakan'Andriamanitra zany a izay soloana tena dia mivimbina kely a tolotra zany ho anareo ray aman-dreny atao hoe tsy mendrika ho anareo tolorana izy fa mendrika ho anay mpanolotra fa dia angataha-tsodrano a dia izay ny tena amaranana ny fitenena. Misaotra tompoko. Eny ary fanamariana kely melony andraisan'ny mon père Marcel secrétaire général ny fivondram-ben'ny évêque momba ny fifandraisana dia isika izay nahazo fanasana manokana eo ihany koa isika izay nitondra sakafo dia ao amin'ny salle d'œuvre ny fotoana aorianan'izao fotoana izao dia mampandrosoanao mon père andray fitenenana. Son Excellence Monseigneur Jean de Dieu Rawelson, archevêque an'Antananarivo. Ombako manana ny fitanisana ny antanatohatra rehetra araka ny nandrindrany ny tompony andraikitra azy teo. Mijory eto ary ny tenako misolo tena indrindra ny ray aman-drentsika dia i Monseigneur Clément Herzora Kotasimbola, évêque ny diocèse Maintirano. Izy no évêque tompony andraikitra voalohany mpiaty voamerana ny fifandraisan'ny mpiarabelona ity eo anivon'ny fivondrezam-beny ny évêque eto Madagasikara. Izao izay miteny moa araka ny efa voalaza teo dia mon père Ranivo Manalina Marcel, pretra avy eto amin'ny diocèse n'Antananarivo ihany ary voatendry hanana andraikitra amin'ny fiara-miasa akaika amin'ny Monseigneur Herzoa eo amin'ny sehatra nasionaly amin'ity voamera ity. Izay marihiko fa maromaro moa izahay mandrafitra ny ekipa miara-miasa amin'izany izay tonga eto anivontsika ihany koa ankehitriny solotena laïka na religiozy avy amin'ny seha-pikatroana toy ny gazety, ny radio, ny trano famoahana, fivarotam-boky, televiziona, ny tranokala-mpifandraisana, tambazotra-mpifandraisana sy ny sisa fa saingy ny teny moa tsy fandrombahana dia natolotra ny anjara fandraisam-pitenenana dia noraisiko ampitiavana ary atolotra sady ny fankasitrahana dia ny aty am-piandohana fa tsy nataonareo teto amin'ny diocèse n'Antananarivo tompontrano miono izahay ka afaka ny fanotrona taminareo amin'izao lanonana-dehibe izao. Ny teny izay hoentina moa eto
dia tsy hoe kabary fa ao ireo manan-talenta ny amin'izany fa araka ny voalazako tery aloha dia misy olo-tena ihany hitondra ny fisaorana fiarahabana ary firaritsoa avy amin'ny ray aman-dreny. Araka izany dia efa somary niova kely aza ny toetrandro dia fomba fitenitsika ny hoe atao toy ny masoandro miposaka avy any antsinanana izy tia dia niavo ny trany aloha. Voalohany teny ary aloha dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika mianakavy nahatotosa somatsara izao fanamarihana ny andro maneran-tany ho an'ny fifandraisany mpiarabelona eto amin'ny dioseze n'Antananarivo izao. Ny sorona masina ny arahantsika nankalaza teo moa no vavaka faratampony nanehontsika izany fankasitrahana an'Andriamanitra izany ka nahafahantsika nanatotosa izay nokasaina satria raha tsy ny fahasoavany tokoa manko dia mety tsy nahefa na inona na inona isika. Manaraka izany dia mitodika manokana aminao Monseigneur Jean de Dieu Ravelsoir Seveka n'Antananarivo izay tompony andraikitra voalohany mitantana ity dioseze ity. Tsapa tokoa Monseigneur ny fanomezanao lanja manokana ny fampiasana ny fitaovam-pifandraisan'ny mpiarabelona eo amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly eto amin'ny dioseze iadidinao. Profon'izany izao fahavozanao fotoana hitarika ny sorona masina sy anotrina ny fotoana izao. Eny, tsy tambosaina tokoa ny adidy miandry anao any akafa kanefa dia nampandeferinao ireny ko misaotra anao noho izany. Tsy nionona fotsiny tamin'ny fankatoavana ny hanatotosana izao fanamarihana izao ianao fa dia tena nandray anjara mavitrika tokoa ny taridalana sy nankahery ireo mpikatroka eto amin'ny dioseze koa mankasitraka anao. Misaotra ihany koa tamin'ny aim-panahy sy ny fampianarana nentinao no fiteninao tamin'ny hoe ny fijaliana ny fitiavam-bavaka ary ny fitiavana. Tokotelo mamasana andro amin'ny maha-kristianina ary ataoko fa araka ny fampianaran'ny Papa John Paul Faharoa no hoe tokony hovoton'ny evanjely ireo mpikatroka ao anatin'ny fitaovam-pifandraisan'ny mpiarabelona dia mahafitina azy tokoa izay nambaranao teo satria dia tena hiainana ao anatin'ny fikatrohana amin'ity sehatra ity. Tsy misy mihoatra analany ireny na tsy ampy-ampiana fa dia feno tokoa fa sady manamafiorina ny finoana amin'izao akatoko ny fankalazana ny Pentecote izao no mampiditra ihany koa amin'ny toe-po mampanahy tokony hananana amin'ny fampiasana ny fitaovam-pifandraisan'ny mpiarabelona araka ny hevitra ny fiangonana. Omen'Andriamanitra hery sy tanjaka omba-pahasalamana tranany ianao eo am-panatotosana ireo adidy mavesatra napetraka Kristy Tompo eo an-tsorokao. Manaraka an'izany dia mitodika manokana aminareo mpikatroka rehetra tsy ankanavaka amin'ity sehatra ity ny tenako. Na tsy miankina na miankina amin'ny fiangonana tarihinareo mompera aumônier mirahalahy avy sy ny mpiara-miasa aminareo. Maro dia maro tokoa ianareo koa tsy ary ho voatonona tsirairay noho ny andraikitra sy ny asa dia mety misy ireo miseho sy tsy maintsy miseho ka mety ho fantatr'olona bebe kokoa amin'ny endrika, amin'ny feo na amin'ny soratra. Fa ao dia ao koa ireo miasa mangina any ambadimbadika any mafotena isan'andro koa raha sanatria misy mety alaim-panahy hoe adinony aho tsy mba notononony aho dia indramika etona ny tenin'ilay pretra iray izay raha nanao teny fisaorana tamin'ny fahavoriam-bahoaka izy nanao hoe tena mankany aminao mihitsy ny eritreritra amin'izao fotoana izao. Tsy atoro vanjo adina ianareo tompoko ary tsapa fa samy matianina amin'ny seha-pikatrohana misy anareo tsirairay avy. Kanefa fomba ny ray aman-dreny moa ny manafatrafatra koa tsy misy teny hafa avy amin'ny sehatra nasionaly afa-tsy ny fanamafisana ny avatry ny papa izay no fitipitiny mompera aumônier teo izay isorana be dehibe ihany koa ny mpanao velan-kevitra anykeo fa nazava tokoa ny fomba namelabelarany azy indrindra ny atao hoe SVO izy na saina voatr'olombelona.
fitoniky fotsiny amin'ny hoe fanajana trany ny hasina mahaolona amin'ny fampiasana ny fitaovam-pifandraisan'ny mpiarabelona amin'ny endriny maro samihafa. Tsy hitsahatra fa ampitombo hatrany ny fahaiza-manao sy ny fampivelarana ny talenta. Tsy hitandro asa sarana, hanabe sy taizan'ny olona hampifanaraka ny zava-misy iainana ankehitriny sy ny finoana satria dia tsy afa-miala intsony amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao isika amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly. Lavitra, sarotra ny lalana ary marobe ny ezaka tsy maintsy atao sy ny fanamby miandry atsika. Koa mankahery anareo ary izahay, omen'Andriamanitra hery sy tanjaka hatrany ane ianareo eo ampanatotosana ny adidinareo ary dia samia ho tratry ny andro mpakalazana indray isika amin'ny taona ho avy. Tsy adino ihany koa ianareo mpampandroso, tarehinao mon père curé sy ireo filakevitra manontolo miara-miasa aminao sy ny kristianina rehetra. Misaotra anareo nanaiky ampandroso izao fahakalazana izao fa enim-boninahitra tokoa ny voamiera dia toy izany ihany koa isika kristianina rehetra tsy vaky volo, tsy fidi tsy havahana ka tonga nanotrina sy nanome voninahitra izao fotoana izao. Singanina manokana amin'izany ianareo amin'ny filakevitra fitantanana ny vahoakan'Andriamanitra satria ianareo moa izany no mahasolo tenany betsaka ka izay no mahatonga anay hisaotra manokana. Farany amin'ny mahafetin'ny andro dia fombatsika malagasy ny maneho marika kely ety ivelany. Izany dia fanamafisana ny fihavanana sy fifankatiavana. Ary voambaran'ny mpampanao velakevitra teo moa ny hoe tandrovintsika malagasy izay tsy voatery iombonantsika amin'ny Europeana sy ny tandrefana izay fahendrena izay. Koa raha solom-body akoho moa na solom-pena akoho moa no ilazana azy dia akoho gasy. Indray andro manko aho raha tratry ny embouteillage dia voasarika hijerijery soratra manamorona ny lalana ny masoko ka nahita soratra hoe mivarotra poulet de sœur ato ka dongadonga tokoa ilay akoho andro masera fa ny akoho gasy moa dia somary maizamaizaka izay ihany ko aza dia ny akeliny reny jereny fa ny fo manolotra azy dia mba resam-panajana tompoko fa dia vokatra ny fo avy aminay. Amarana koa zary dia tsy mba algorithme no nandrafitra ity lahateny keliko ity ka tsy lozan'izay tsy mitomombana sy tsara dalàna kanefa kosa iverika fa fon'olombelona sy sain'olombelona no hivantanany ka hahay analatsiny ahy amin'izay fantatrareo fa tsaraka ny tokony ho izy. Farany dia farany eo amin'ny sehatra nasionaly araka ny nambarany ray amerentsika teny am-piandohana dia ho tanterahina any farafangana amin'ny faran'ity volan'ity sy ny voalohan'ny volana jiona ny fankalazana iombonana irahana amin'ny dioseze ny farafangana izay mankalaza ihany koa ny 5 taona ny radio rakama any antoerana. Iraha malala moa ny alavita toerana fa ny vavaka no angatahanay aminareo mba ho totosoasoma tsara izany fankalazana izany ary maneho indrindraindrindra ny fiombonana ato amin'ny eglizy indrindra eto amin'ny tany razatsika. Izay ary no izy fa dia atao tsara lazaina amin'ny ray aman-dreny izay solotena etona izay afaliana rehetra ny raha antsika amin'ny fampizara teto androany misaotra tomboko vavy mankasitraka tomboko lahy. Eto am-pamaranana izao fankalazantsika ny andron'ny fifandraisan'ny mpiarabelona izao ary dia teny fisaorana sy fanentanana no ataoko. Voalohany indrindra dia misaotra anareo amin'ny voameran'ny fifandraisan'ny mpiarabelona eto amin'ny archidiocèse n'Antananarivo tarihan'ny aumônier Père Rafidson Abdon
ary eo koa moa zany ny mpandrindra laika amin'izany dia madame Fredlin. Misaotra tamin'ny fanentanana rehetra nataonareo misaotra ny ekipa rehetra miaraka aminareo. Dia misaotra ihany koa amin'ireo mpikatroka amin'ny fampiasana ny fitaovam-pifandraisana. Ny misy eto amintsika moa zao dia ao ny RDB, dia ao koa ny gazety Tafany Rivo, ary eo ihany koa ireo fivarotam-boky samihafa izay andraisan'ny fikambanana religiozy na religiozy lehilahy na religiozy vehivavy andraikitra amin'izany. Misaotra anareo amin'ny fizarana finoana amin'ny alalan'ireny fitaovam-pifandraisana ireny. Isaorana manokana ihany koa ny RDB amin'ny fampidirana ny ampahany, ary azo lazaina hoe ampahany betsaka amin'ny fiainan'ny diocèse, ny fitoriana voamafaly, ny asa pastoraly eto amin'ity archidiocèse n'Antananarivo ity. Tahaka an'izany koa ianareo miandraikitra ny fivarotam-boky, ary eo ihany koa moa zany ny eo amin'ny Tafany Rivo. Isaorana antsika mianakavy ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana ny gazety Tafa amin'ny fampandehanana n'io gazetintsika io. Araka ny voalaza teo moa zany dia hoe tsy azontsika ialana ty fampiasana fitaovam-pifandraisana ity amin'ny fitoriana voamafaly, nefa ihany koa dia tokony ho haintsika no mifehy azy mba hifanaraka mandrakariva amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Isaorana antsika mianakavy ary ny kristianina rehetra eto amin'ny diocèse amin'ireny ezaka ataontsika ireny, satria amin'ireny misy hoe rakitry ny fifandraisana ny mpiarabelona na eto amin'ny archidiocèse zany na amin'ny sehatra nasionaly. Dia misaotra anareo avy eo amin'ny nasionalina ihany koa, eo moa zany tarihan'ny Mopera Marcel izay sekretera generalina ny fifandraisan'ny mpiarabelona ao amin'ny fiandronam-be ny veka. Misaotra tamin'ny teny mamy, teny fahakerezana izay nataonao teo, ary mampitondra fisaorana ihany koa ho an'ny son excellence monseigneur Herzo evekany Maintirano. Ny fanentanana dia ny hoe entanina hatrany ny hijoroany ity voamerany fifandraisana mpiarabelona ity any amin'ny paroasy tsirairay avy any, any amin'ny distrika tsirairay avy any. Izay angamba mety mahavalo ny fanontaniana izay napetraky ny filohan'ny FFA teo hoe ahoana moa zany ny fampizarana an'izy ity any amin'ny paroasy any sy any amin'ny distrika ihany. Dia ataoko fa tena zava-dehibe mihitsy ny fijoroany io voamera anankiray io. Ny voamera moa araka ny satany diocèse dia hoe ny fiangonana mihitsy mampijoro azy mba hanao ny asa-piangonana, dia tahaka izany zany io voamera io. Misaotra antsika mianakavy ny ara-ny ombina tondram-bavaka tamin'izao fankalazana izao. Misaotra andreo rehetra mpandray anjara, misaotra ihany koa tamin'ny fanomezana izay natolotrareo. Miaraka mitsangana ary tsika andray ny tsodrany. Mombantsika mianakavy aneny Tompo, ankalazaina neny anaran'ny Tompo, dia ny ankehitriny sy mandrakizay vonjitsika ny anaran'ny Tompo, fa izy nanao ny lanitra sy ny tany. Dia hirotsaka amintsika arombantsika mianakavy mandrakariva ny tsodron'Andriamanitra mahefany zavatra rehetra, ny ray, ny zanaka sy ny fanahy masina. Hitantana andiantsika ny Kristy. Alleluia, alleluia. Isaorana yande yanaran Tompo. Alleluia, alleluia. Isaorana yande yanaran Tompo. Alleluia, alleluia. Ny raha fanirahana ataontsika mandehana ianareo amin'izao tontolo izao, mitorian'ny evanjely amin'ny voary mirehitra.